Tsy niteny zaho fa niangaviana. Niangaviana fa hanao buzz. Ambarao ny marina, za tsy tonona anarana fa ambarao ny marina. Ambarao ny marina, za tsy tonona anaran'olona ambadikin'io projet io fa ambarao ny marina. Mahazo tsara anareo fatifatin'ny artiste aby aby reto. Tanareo nareo artiste jo ty commence tam l'an 2000 ty mahazo tsara anareo fatifatin'ny artiste vaizo mampiady olo ireo fatifatin'ny artiste aby aby reto. Anareo commence tam l'an 2000 anareo jiaby fatifatin'ny artiste tsisy raha ilagna anareo. Mampiady olo, mamôriky, tsisy raha ilagna anareo fatifatin'ny artiste vaizo ty. Hum. Bonjour zandry kely, bonjour zokinaka. Alomboako koragnanakahy ty voalohany mandeha kendriky amindreo fatifatin'ny artiste commence tamin'ny l'an 2000 aby aby reto. Anareo tsisy raha ilagna anareo. Raha hainareo io magnano hira mankolitra, mampiady olo, k'hypocrite, ah, mamôriky, ze anareo zegny anareo jiaby artiste commence tamin'ny l'an 2000 aby aby reto. Tsy anoritigna tsy agnavahagna. Anareo ze tsy mandeha miko amin'ny artiste merigny adosiko agnaty ao za raiky artiste merigny merigny za raiky ndrô adosiko agnatin'ny live nakaty mivolagna koa nareo fa ah anao igny baka fa nandevozin'ny merigny za tsy nandevozin'ny merigny fa raha koa marigny marigny fo adositsika agnaty ato. Artiste merigny za raiky sy olo jiaby miditra agnatin'ny ity eto amizay ireo fatifatin'ny artiste côtier na Toliara na Tamatave na Diego na Nosy Be na tsy haiko aia na anareo jiaby fatifatin'ny artiste anareo io mampiady olo anareo io mamôriky anareo olo tsy manjary anareo k'hypocrite anareo mpampiady olo Jiaby zegny capacité ndreo afatifaty ny artiste commence tam l'an 2000 aby aby reto an! Anareo bôko amizay magnamia tsiny fa afa ireo ireo mpagnaraka aby vahoaka reto mampiady olo mampialangoetry facebook azao man mampiala facebook mampialangoetry facebook koa tsy anareo fatifaty ny artiste mondrika tsy manjary aby aby reto an! Anareo ma tsy mahay raha mampalaza nareo koa tsy magnano bizibizigny diniko. Za tsy agnasa fa manjary tsy navy agny raha tiako raha tiako tongavagna. Ambesa. Tsy mbô hitanareo ery Jôjôby hum? Nampalaza ery Jôjôby io tsy nagnano fatifatin'ny raha nataonareo oh bizna oh oh bege oh zegny hoe nga nareo ndraiky naharegny fa i Jôjôby ndraiky i Docteur JB nagnano bizna nampalaza ireo nampatagna poste-ndreo. Est ce que ndraiky nisy olo naharegny raha karaha zegny tamy donia teto tsy endriky nisy? Karaha zay koa par exemple zôvy, i i tognoniko baka ireo jiaby fa maty aby aby ireo fa maty aby mahay mampianatra magname leçon vahoaka aby aby reto an! I ry Clo Mahajanga, anareo ndraiky naharegny Clo Mahajanga ra tompoko lahy Clo Mahajanga ndraiky ra tompoko vavy Nini Donia nampalaza ireo io nagnano karaha fatifatin'ny raha ataonareo mampiady olo io. Tsy mbô hainareo ma mangalataka kara ataondreo ry zokibe tsika aby aby regny hanareo bôkô misy tope mivogna fa ireo mpagnaraka vahoaka zao mampiady olo reo magnano bizna anareo miala ah bôka amindreo ma raha jiaby zay kô tsy bôka aminareo tsy mbô hitanareo jôjôby hum i ray aman-dreny jôjôby iry docteur JB iry iry tianjama ireo jiaby est ce que nampalaza reo nagnano kara nataonareo motrika fatifatin'ny artiste vaiza Anareo tsisy raha ilagna anareo nareo fatifaty ny artiste vahiny na boaka atsimo na boaka amba avaratra na andrefagna na antignanagna adosiko agnatiny ireo merina aby aby reto reto za raiky ndreo adosiko agnaty io tsy mbô regninareo zao an tsy anareo zao mba mangalatahaka mitandregny raha nataondry ry JB igny est ce que nampalaza ireo io nagnano buzz buzz nareo io karaha ataony hoe buzz ny motrika matigninareo io karaha ataony hoe docteur JB ndraiky Jôjôby. Ndraiky regna ary atsika ndraiky nare fa nahafaty reo artiste aby aby taloha aby io kivôrivôriko io bôka amindreo ah bôka aminareo fatifaty ny artiste montraka aby aby reo atsika igny amizay tsy mety mangala olon-dratsy ka vahoaka mandeha mitsindratsindrika irikandreo alors que reo io fo mandeha mampiady olo magnerana réseaux sociaux ty ambesa bôka aia meran'i docteur JB igny. Anareo bôko amizay amezanareo zahay tsiny jiaby vahoaka magnano ze hoe reo magnano buzz na fitadiavam-bola ndreo mampiady olo atsika amy réseau azao ma ny mampiady olo amy réseau sociaux atsika zahay ma ny mampiady olo sa ifatifatin'ny artiste nareo tsy manjary aby reo bôka atsimo avaratra andrefana atignanagna aby aby reto ny tegna ny tsy manjary amizao lasa atsika agnano za tsy afatrafatra ivogna po atsy agnasa za koa magnasa manjary tsy mazava raha tiako aviagna. Andraisina reo mpitandrina sy morceau atsika raha jerin'olo dontotra atsika anie jerin'ny dokotry impiry za volagna za tsy hagnano jerin'ny dokotry. Fa za gnano jery merina. Voilà, normal rô l'école rô premier rô mahazo moyenne tsara. Anareo rehefa mahita merina l'école bado. Rô tsary bado. Anareo bôkô mivolagna aminay, ha olo karaha zegny, ah rô vahoaka babo raha io buzz io fitadiavam-bolanay, ke zahay de pedivignareo ndraiky buzz buzz motrika matinareo, anareo ma tsy mba mampalaza anareo koa tsy magnano buzz. Hum. Andrasinareo miaigna anareo fatifatin'ny artiste ity tsy anoritako tsy agnavahako. Na atsimo anao, na avaratra anao, na andrefagna anao, na antignanana anao, adosiko agnaty agnivon-tany. Koa fa artiste commence tam depuis l'an 2000 jusqu'à maintenant ty anareo io fatifatin'ny artiste voilà regninareo zegny Karakôry mahafatifaty ny artiste anareo andrasa ambaranareo eto. Anareo tena ny k'hypocrite mampianatra zay k'hypocrite io. Hum? Anareo ndraiky naka i docteur JB, i ry Clo Mahajanga, i ry Tianjama, hum? Nampianatra zay resaka k'hypocrite, raha ampianarindreo zay an'ino? Resaka fiainagna zava-misy ny tantaraindreo amin'ny lamozikindreo. Anareo fa tsy anareo raha mpalaza lamozikinareo, zahay mpiadivininareo zay vahoaka. Volagniny Koto, ireo marigny bado marigny aty ty raha volagniny Koto. Hum? Ialako tsiny tsy mikoragna resaka politique za eto fa koragnanakahy eto resaka ireo fatifatin'ny artiste tsy manjary montraka aby aby reto. Ireo artiste aby io tsy mila nandeha tandafy ireo karaha ny tagnalaza fo ireo nanjary tam fitadiavagnandreo taloha tagny. Raha hainareo zao ty. Ataonareo buzz. I raha iny zegny anareo fa tsy malaza, fa tsy anareo raha mampalaza anareo, afa tsy anareo raha foagninareo. Ino raha mila andeha agnaty tiktik vodigninareo ndraiky fatifatin'ny lambanareo i hira de ataonareo geste aminay eto. Lera bôka mipoaka aminjay amaly, ataondreo bôka aminay aty de fô ny laginindreo jiaby oe. Bon, lasa tsika. Juste morceau fô alefako eto. Tsy za tsy hagnano karaha ataoko fagnano levo levonaka lava be igny. Tandrignesinareo lamoziky zegny anareo fatifatin'ny artiste aby aby reto anareo fatifatin'ny artiste aby atsimo avaratra andrefagna antignanana miala agnivon'ny tany tsy regninareo lamoziky zao zegny misy buzz agnatin'ny lamoziky zao zegny. Tandrignesinareo fatifatin'ny artiste aby aby reto. Emboka zay vahoaka ataonareo sary mampiady anareo. Tsy regny lafika tadigny sofininareo hira zay. Tsy regninareo la musique zay. Est ce que nampalaza docteur JB a nandeha nampiady vahoaka nagnano buzz la musique nampalaza izy nampirehareha izy jusqu'à izy nalain-dragnahary wa nalain-dragnahary. Est ce que karaha nataonareo mondroka fatifatin'ny artiste aby zao ty ambesa tantaraigna eto ino aby fampiadivanareo olo. Hum zegny vao tomoeto niany désolé za tsy mijery koa fa artiste niany vao tomoeto on s'en fou tsisy olo miasa loha eto karaha ataonareo tsy mikôsy maso mavandy aminay io karaha zay koa ataonay zay tsy kôsy maso ndeha hagnamiamia volagna maty anareo azonareo ono zegny karaha ataonareo tsy miasa loha anareo mandeha mampiady zay ndraiky buzz buzz ninareo ty karaha zay koa ataonay eto ndeha hagnamia volagna anareo Ry vahoaka e, aza magnasafo. Ameza volagna mondroka maty agny ireo fatifatin'ny artiste vaizy. Tantaraigna eto commencement premièrement. Koa donc alaintsika hono. Commence tam tam taogno karakôry zegny, naviany lamoziky mondroka ty niôva, nampiady olo, commence tam l'an 2000 teo. Commence teo zegny ny lamoziky tsisy raha nanjary. Ohatra par exemple karakôry. Par exemple zao ty hitantsika zao Docteur JB, agny ry Clo Majanga, agny ry Tianjama, agny ry Jôjôby, agny ry Nini Donia, azôvy koa, maromaro rô zegny, le talotaloha fo boka tomonintsika eto hum, le talotaloha fo volanintsika eto, tsy mivolagna anareo commence fatifatiny l'an 2000 ty, karakôry nataondrô, nampalaza irô io tsy nagnano buzz. Tsy nagnano buzz nampalaza ireo ou bien nandeha nampiady vahoaka ireo karaha ireo mahazo place indreo malaza eto. Bôkô karakôry koa ataondreo ireo mifagnampy ireo mifankatia tsy mila pas besoin mandeha mampiadimpiady olo. Ino raha ataonareo vahizo? Karakôry ataondreo? Bôkô ariandreo amintsika aty défaut ndreo jiaby mondroka tsy manjary. Adosiko agnaty volagniko merigny. Premièrement karakôry ataony anareo joa vahizo ty anareo magnano hira mankolitra ya hira mankolitra ndraiky boka mazava ho azy y a pas de problème pour ça. Ino raha ataondreo joa ty? Reo magnano buzz. Magnasariky miady reo igny zegny karaha igny hirandreo malaza reo hitan'ny vahoaka. Buzz, buzz, tsy haiko drako e, na avy any na tsy na avy any fa ary hafa. Mivolagna, net, na mivolagna fa tsy hain'izy fa mila mivava, mivolagna vavana le voalazanao. Karaha ataonao magnano buzz, buzz montsika matigninareo, buzz biz bizigninareo koa ataoko za tsy mahay mivolagna eto. Voilà, commencer tsika eto. Karakôry ataondreo? Magnano buzz, tsy haiko buzz, tsy haiko buzz ze irô mba hampalaza fatifatin'ny hirandreo io. Magnasary mody miady ao irô, magnano katrifo katrifo, karaha irô malaza irô. Anao igny bôka tsy mahay zigny amizay zegny anao igny ambaranao miady marigny irô. À la fin lera misy raha mikilaty igny amizay, ino raha ambaranao zay? Io ry artiste aby io milamigny, antsika ato mandeha mampiady artiste ndraiky fitiavantsika k'hypocrite. Azô moa ny tegna ny k'hypocrite. Irô mampianatra olo mpagnaramaso mpagnaramaso rô sur amy la télé amy YouTube ny k'hypocrite fa zahay ambarandrô vandy eto zahay mino vandignindrô. Satria efa tsy haindreo karakôry ataondreo hampalaza irô. Anareo bôkô magname tsiny fa zahay aty zahay k'hypocrite. Ha? Zahay man k'hypocrite sa ireo fatifatin'ny artiste commence l'an 2000 aby reto ny k'hypocrite. Hum? Igny edy ataondreo e. Bôkô deuxième magnaraka, anareo ndraiky nahita fatifatin'ny côtier. Mba nagnano karaha ataon'ny merina aby magnaboaka volagna mba marigny hoe mba mitagna lazanao sans bain, sans bis, sans nino. Tsy mbo ary mba nagnano fitafiagna ny maha malagasy anareo ndraiky nahita taia fara zay tamin-dry docteur JB, tamin-dry Jojob tagny farany. Ha? Zav izy Jojob igny farany mba nitagna lamba maha malagasy ny malagasy. I docteur i Jojo pourtant izy malaza jusqu'à ny anty za mbala mare lafika sofigny hirana lafika tadigny sofigninakahy hiran'i Jojo aby jusqu'à ny any za mbo maregny iny izy mbala mitagna mahalaza anany eo maha izy izy anareo ndraiky nahita ireo fatifatin'ny artiste aby aby mba nagnano sanjy maha malagasy anao amy lamozika aboakanao azovy olo iagnindreo hira américain kanefa iry Jojo baba aby reto magnano sanjy maha malagasy reo mbala malaza jusqu'à ny any. Anareo koa fa maty hitanareo hirana anareo nenareo mbola tsendriky maty hiranareo fa maty maty aloha anareo tompony ha anareo bôkô magnamia tsiny zahay vahoaka hamezanareo tsiny zay ina amle raha ambarandreo ia aa i zegny hoe zegny hoe zegny zegny hoe zegny hoe oro aminao za boka malaiza agnamboaka phrase hum anareo ndraiky ankoatra ny merigny za raiky mbala mitagna maha malagasy rô magnaboaka lamozika ary mivolagna raha marigny izy bôkô Tsy tiantsika, azovy tiantsika, ireo fatifatin'ny artiste côté aby aby. Anareo ndraiky nahita ireo merigny aby aby io nagnano karaha ataonareo fatifatin'ny côté côté montraka aby aby amy lamozika, anareo ndraiky nahita ireo merina aby io miray. Hum, malgré ireo vonimbolantsika, ireo miray. Atsika tsary naregny merina nangala téléphone, ino maha nagnano buzz karaha ataonareo magnano buzz montraka matigninareo io. Hum! Anareo ndraiky nahita rô merigny ababoa nagnano buzz na navy agny izy na tsy navy agny, navy agny fô. Mba ndraiky nahita anareo merigny ndeha hampalaza irô, nagnano buzz ny rô hampiady vahoaka magnano k'hypocrite hihinanandreo hanigny, mba ndraiky nahita ve nareo ry vavanko aby e? Hum! Azôvy ahitagnantsika zegny irô fatifatin'ny artiste côtier mondrika aby tsisy raha hilagna irô amin'ny MRM zay, irô magnambanimbany olo. Ha, lery ireo malaza maso nefa boka anao pourtant boka amintsika sasainao k'hypocrite iny nampalaza ireo. Lera anao fagnajoro amin'ny lalabe na bonjour tsy amiandreo anao. Ireo boka ao reo miavokamo aminao reo fatifatin'ireo nalaza mpamorika tsy manjary aby mpamolon'olo aby mik'hypocrite zay tsy mandeha amin'ny black zaraiky aminareo jiaby fatifatin'ny artiste montraka aby aby reto. Ha? Za va zy ny anty jusqu'à ny anty zay mbala maregny hiran'i Docteur JB. Mitsinjaka zay amin'ny hiran'i Docteur JB ary tena mivolagna raha marigny. Hum? Tsy anareo ava izy aby mampiady olo aby aby reto. Igny araiky anareo eh igny. Hum? Lera anao fanao jiro amy lalabe. Asa anao igny angala sary ndraiky ireo rô magnano mekimeky ireo aminao. Magnano karaha motsimotsy mekimeky malaigny aby rô angala sary ndraiky anao. No nanao igny nazony vendram-po, désolé, nazony vendrana igny, rôsy fo mitangatrika amindrô igny. Rô bôkô lera rô malaza igny, nefa grâce antsika vahoaka ampiadivigny indrô, anareo bôka misy tôpe mivolagna nefa, ah, antsika mampiady rô io, satria rô magnano buzz ny fitadiavam-bôlandrô. Ngahy nampalaziry docteur JB nagnano karaha mondrika matignindrô io. Hum, angaha nampalaza i Clo Majanga nagnano ka zava tsara agnaragnandrô zegny. Jaguar 1, oh tsy haiko Jaguar 2, oh i Clo Majanga, henjika be tsara be ry Clo Majanga, iry DD, DD, DS, DD, ino DD, DDS, i lehilahy mpihira igny, izy io boka tsy haiko tsara manognona agnarany, DDS, voilà, iry DDS, hitanao jusqu'à niany ty, za teraka tamin'ny, tamin'ny mbola votsela par rapport anareo artiste fatifatin'ny artiste votsela aby 2000, l'an 2000 ty, hum, za mbola mahay hoe iry DDS. Ary mbala nare hiran'i Dedes karakôry hiranareo zio ty hum karakôry fatifatin'ny hiranareo na nareo maty zay mbo tsy nitandregny anareo maty fo zay miasa aloha ny hiranareo anareo koa fa maty egny na hiranareo fô digna zafy amanjafy fôtiny tsisy dikany raha mampalaza anareo resaka buzz tout simplement tsisy eky tsisy. Ino koa raha ataondreo igny eh? Iry jojoby koa ma sœur ya, iry jojoby, Iry jojoby tsy karaha ataonareo igny. Igny tsy mila magnano buzz buzz montsika matigninareo mampalaza ireo vitandreo tragnondreo zao fa tsy mera nagnano jojoby ao Antananarivo ao grâce effort nany zay koa neveninareo io tsy manjary artiste zao. Ça fait volanareo io amin'ny alahelon'olo alahelo satria nareo mampiady olo haza eran'ny monde entier za raiky za piadivinareo art fatifatiny artiste aby aby ty zay azo aminjay mifiady zay samby zay tanareo karaha ataona sana hoe raha tompoko vavy Flash B ndraiky i Black Nadia anareo roe zao ty mampiady zay eran'ny monde entier manja zahay boka aminareo fo boka aminareo mialamboetra amizay zahay miady anareo boko manintsinintsy tsara bekiny ha mandalo karaha re afa i karaha volagny zoky Barabasy izy Big MJ tomoniko tsara agnarana anareo zah tsy mijery i Big MJ ndraiky arina ro magnano buzz anareo hypocrite azony hypocrite zahay hypocrite fa i arina ndraiky Big MJ nareo ndraiky hypocrite eto amy réseaux sociaux eto ambara zay azovy ny tegnany hypocrite zahay magnano hypocrite sa ireo mampianatra zahay agnano hypocrite ireo mampianatra satria izy le voalazandreo buzz zay tsary legny lafika tadigny sofininay tamin'ny artiste ray aman-dreninay taloha tagny buzz tanareo na manomogno zay fo tsy haiko sa fe raha tsary regninay tamin'ny ray aman-dreninay taloha tahaizana riasana zegny aminareo fatifatiny artiste ava izy ty anareo nahaizana zay tsary regniko, je te jure, buzz tsy haiko buzz ne volagna zay fo tsy haiko sa fe tsy regninay tamin'ndry Tianjama, tsy regninay tamin'iry docteur JB, tsy regninay tamin'iry Jojoby, iry Dedes, iry roa jiaby artiste fa ela aby azao narignesanay zegny anareo fatifatiny artiste zio ty anareo nahaizanay dikany buzz tsy haiko buzz tsy haiko buzz. Ka azova amizay mantegnany hypocrite ny mampianatra, Ireo sa zay de zava amizay raha vitanareo aminany raha vitanareo volanareo amin'ny alahelo raha namboarinareo igny amizay itomoanizanareo azonareo ono anareo igny tsy ampy alahelo fa maty laza, Anareo igny bôko amizay eh raha jiaby hita aminareo satria alahelon'olo vitanareo raha jiaby mampangengeny anareo han alahelon'olo ny sasany moa magnampy olo mila sasahegna amy réseau eto mila boaka eto hoe mahefa hoe i olo ty nagnampy olo anareo ndraiky nahita docteur JB iry Dedes iry Tianjama je sais pas qui reo fa ndraiky nagnampy olo nagnano karaha ataony dalalininareo io. Mila boaka vahoaka zegny anao igny nagnampy olo kanefa boaka amin'ny ampiadivinareo io fo nampalaza anareo navitanareo fatifatiny tragnonareo nasasahanareo zay eto han boaka aminay vahoaka fo tsy zay vahoaka ry havako aby eky hypocrite fa i artiste tsy manjary aby aby reto ny mampianatra zay hypocrite an ampiadivindreo zahay vahoaka trofo ka trofo aza lahy. Mba ma anareo bôko magnano sary cover mangala taka américain ngana vitana américain raha jiaby ndreo nagnano kataonareo hypocrite mampiady zahay io. Asa ndraiky karaha zay navitandreo io zava américain olo koa fa tsy tiandreo amin'ny akitiny anareo bôko je suis flic des américains je suis zegny hoe ngana mpanjary reo nagnano karaha ataonareo io. Ha aiza ny tegna hypocrite tsy vahoaka fa ny artiste tellement reo te angala tahaka feeling américain misy tsy arakandreo hô ao misy tsy arakandreo hafarana amizay magnaboatsampy mandagigny elaela amizay tsisy raha vita amy vola igny na nareo alevanareo ony ny vahoaka na ireo marafy reo tsy avotry ny volandreo. Ireo tsy avotry ny volandreo reo marary ho any artiste le fa hela amaiza tokony hagnano témoignage ny raha volaniko ty JB Rabe mbala eo i Jojoby ireo io tamin'ny andra taloha tagny narary tsy haintsika karakory asa reo magnampy olo io tsisy olo mahay reo marary raha andreo mahavotrô fa le avahizo reo marary mbala tsika vahoaka ty koa magnampy reo kanefa reo boka mampiady atsika mbala tsika ty koa mandeha magnampy reo ary volandreo tsy mahavotro reo tsy mampiadigna reo hela satria alahelon'ny vahoaka raha lolohavignina raha jiaby ny mampirehareha anareo io alahelon'olo ampiadivignareo ndraiky hypocrite montrika matinareo io koriky. Tsy haiko tsy azonareo ono raha volaniko zay. Maromaro tamin'ny artiste zay narary e. Tsy arakaraka oeraoerandreo reo marary amizay mangataka fagnampiagna vahoaka malalatany zay anie tsy malegny zehay hagnano vogno zahay hagnampy anareo satria fiaignana ty fagnano kanefa kosa lerinareo mampiady olo tsy azonareo onogno zahay nagnino ma lerinareo magnano buzz ny buzz nareo io zahay mbo tsy mboka hainareo fa ah mba hoe prevenir anareo zahay mba kary mba hainay la vérité fa lerinareo marary zahay jiaby au courant nareo marary. Ay i Mafilany koa ny marary mitady fagnampiagna amin'iny le malala-tanagna. Kanefa le nareo magnano buzz buzz motrika matigny nareo tsy ambarana zay tsy au courant feky. Anareo tsy mia zay au courant. Hum. Fa leranareo fa mikifikimaka mikimaka anareo hô. La le am-pelatagna de lany tsisy de mangataka fagnampiagna amle vahoaka le malala-tanagna. Ha. Anareo bakao karakôry natao fagnampiagna anareo malamaty fo. Satria ino antony? Tsy le alahelon'ny vahoaka izy mampirabekiny anareo io fa sao tsy hainareo izy e, alahelon'ny vahoaka ça fait zahay vandesanareo, zahay zao mampiegny anareo amin'ny volanay ndraiky fitiavanareo buzz ny mondrika matigninareo pedivigninareo zahay vahoaka, igny zao ty mandeha fatifatin'ny artiste koa le anareo honogno ry mes cherie, ireo artiste zay boka raha volaninareo aminakahy volagny tsy haiko igny lefadefaka mipodipody le voalazanao izy koa tsy mipodipody tsy miditra amin'ny babakondohan'ny sofininareo atsika gasy ty efa nandevoziny mila volagna araiky mila mipody 200 io izy tena miditra amin'ny babakondoha ato ha karaha zegny ataony mafana boka lako za zegny hum. Ke mba mahaiza mangalataka fa zehe kajy lava tsofininay zehe mpagnaraka igny aminjay azonareo nareo magnano buzz buzz igny nareo zehe fagnamiatsigny ya mba alevanareo olona edy volagna latsaka ny sofininareo vahoaka hum mba aza magneky somaindreo artiste aby aby ty ireo tsy raha artiste anareo tsy artiste. Fa anareo mpitsara velatsihy mampianatr'olo mpagnano k'hypocrite zegny asanareo c'est tout à fait normal hum. Magnampy olo voilà ireo izy mampadala olo jiaby amy réseau tsy alainareo ono ireo izy mampadala olo jiaby amy réseau ato ke mba mivoleza tsika ry havako aby e. Any magneky ampiadivina artiste bôkô fagnamiatsigny amizay ireo magnano buzz igny indrô aleoko boka raha nivolagnin'i Zoky Barabasy igny tanao raha volagnin'i Zoky Barabasy ino raha nambarany hum zava Arna ndraiky Big MJ rô nagnano buzz ke zahay ampiadivigny rô fagnano buzz zahay efa tatao fitadiavam-bola amy buzz igny indrô ah nagnino ma anao tsy mangala tahaka ny tsinjaka ny artiste irô irô artiste aby aby taloha aby aby. Hitako atsika oh na edgy ndraiky big MJ ke zahay zegny mila ampiadivinareo aminazy io ampiadivinareo ze zahay amy buzz-nareo leranareo marary amizay mangataka mangataka fagnampiagna malala tagna amy vahoaka kanefa tsy azonareo onogno anareo nampiady zay ndraiky buzz buzz-nareo igny hum tsy azonareo onogno izy idriko atsika amizôvy. Amin'ny Tence Mena vilay ndraiky Black Nadia. Buzz orororo volagna izy buzz oh nivolagna oh buzz oh tsy buzz irô zahay bôka ampiadivignindrô ampiadivinareo zahay amy buzz-ninareo io han ampiadivinareo zahay amy buzz-nareo io ke zahay buzz ampiadivinareo fa anareo koa alainareo tsy alainareo moa anareo maty misy problème volanareo tsy mahavotoa anareo mbala volanay vahoaka sasahinareo ampiagnanaovanareo buzz-nareo ty. Zahay magnavotro anareo zahay kanefa pourtant zahay ampiadivininareo koa anareo fo nareo tsy navy tam la place-ninareo teo koa nareo nagnala tahaky ry zoky JB anareo tsy navy teo tsy navy teo nareo am fampiadivigna zahay nahatongavanareo am maha place ny place-ninareo à la fin amizay amenareo tsiny amizay zahay vahoaka ty amezanareo tsiny zahay ke zahay ho anareo k'hypocrite nga zahay k'hypocrite anareo ny k'hypocrite. Ha? Ke ino, tsy haiko varina angala angalanareo tahaka fling-na americain. Tsy haiko ino antony angalanareo tahaka ireo fling-ny vazaha aby aby io. Tsy haiko ino antony. Koa anareo angala tahaka ny fling-ndreo io. Hum? Est-ce que ireo nampianatra anareo k'hypocrite zay nampianarinareo nampianarin'ireo vahoaka ireo samby ireo agny? Ha? Olo koa fa tsy tiandreo de fa tsy tiandreo zao koa tsy mahay fa vazaha sincère raha koa fa tsy tiandreo tsy tiandreo na k'hypocrite zegny on s'en fout reo ndraiky zegny. Ha? Hanareo io ndray ha manaraka flinginy vazaha flinginy vazaha mavoaza anareo fo flinginy vazaha nareo tsy mbo hainareo mangala ta hum tsisy mba hoe magnaboaka maso sotokajiny ino atao izy mbo ty tsisy magnaboaka hoe maha malagasy ny malagasy karaha ataondreo merina aby tsy mbo magnina anareo mahita merigny aby aby io. Taranakandreo amezandreo bonne leçon, amezandreo souvenir tsara, amezandreo hoe eh maro raha. Fanabeazandreo taranakandreo merigna aby tsy reo fatifatiny côté aby mampianatro olo raha tsy manjary io. Tsy mbo hitanareo iry bodo hum iry bodo igny e mbala eo iry Njakatiana tsy hitanareo igny mbo tsy hainareo nampalaza reo zao nagnano buzz i boka artiste jo artiste rabe iry Njakatiana iry zôvy koa iry bodo iry poopy izy tsy mbo hitanareo reo igny mampalaza reo tsy magnano buzz buzz nareo mpamoriky anareo k'hypocrite aby aby reto. Voilà, azon'ny madame ty raha tiako tongavagna. Vraiment azon'ny madame ty. Mamparary anareo io. Tsy mahafotro anareo io. Fitiavanareo buzz buzz nareo io. Satria raha koa alaigna amin'ny alahelon'olo. An, raha koa alaigna amin'ny alahelon'olo, amin'ny fampiadivagn'olo, tsy manjakanao ela i raha igny, tsy mbô hitanareo ma raha ataon'i Wawa io? Za zalahy mbala tsy endriky n'ity Wawa io nagnano buzz buzz montsika de za io tsy ho azonareo amin'izy igny. Igny za raiky zalahy artiste artiste mbô mba hoe mba mampirehareha za mba tiako. Azo avy aminareo fatifatin'ny artiste io, mivolagna koa fa za koa tian'i Wawa, Wawa tsy koragna raiky ndraiky za bôkô za tsy koragna raiky ndraiky izy bôkô tsy koragna ndraiky za feky. Mbô zôvy aminarô zô io mahatsangagna raha nataony Wawa hoe son marô. Mbô zôvy aminarô fatifatin'ny artiste mampiady olo aby aby reto. Tsisy. Ha? Tsisy mbala Wawa zareky. Sa fe izy tsy ndeha hagnano buzz buzz montrika matigny narô mila miady mafy lany cadre ndraiky mafy lany cadre mampitsanga mafy lany cadre mba avian'izy malaza. Izy tsy karaha ataonanarô zegny. Tsy magnano karaha zegny izy e! Tsy anarô hum! Tsara eky mahita olo mifankatia lahaba e! Tsara e mahita olo mifankatia! Tsy tianarô zao mahita irô merina aby tsy anarô mangala tahaka an'io tsara hainarô! Anarô bôkô mivolagna oh merina e, hiran'ny merina tsy manjary, tsara hiran'ny merina tsy manjary, anao mihitsy tsy mahay mitandregny hira manjary fa tsy merina! Merigny mahay magnaboaka hira tsara fa atsika dondrona aby aby reto ny tsy mahay mitandregny hira manjary. Oh sanjin'i merigny tsy manjary, tsara sanjin'i merigny tsy manjary fa le sanjy kilasy mihitsy ny tsy voaboakan'ny zanakan'i côtier. Je suis tout à fait d'accord avec toi mbola wawa zaraiky fô mampilaza zaho eto mandeha ndraiky voilà mbala wawa zaraiky amin'ny artiste fatifatiny mbola voasontrova izy mbala wawa zaraiky han izy zaraiky possible izao marary atsika tsy mahay fa izy mitagna ma eto izy. Mbala wawa zare mivolagna anareo za koa nikaramainy wawa fôtony izy igny nikaramainy wawa megna sasa antsika artiste za mbola ifantako amy zanako io zavatra tegna tiako zanako io tsisy raha tiako mandilitra ny zanako mbola fantako amindriro zanako za tsary nikaramainy wawa bôkô za tsy mahay wawa bôkô non za tsy mahay wawa nahaizako wawa amy lamoziky wawa tsisy raha tokony ahaizany za mbala izy zaraiky nahatagna maha place niany Eto zaho wawa. Olo ni informe ndrôvy zegny ir olo ni informe ny JB. Koa olo ni informe ny olo nalaza taloha io mahay mi respecte sans magnano buzz buzz iny mondrika matigninarô io. Wawa za raiky satria ni informe ny docteur JB izy. Eto zaho izy. Tanako, zava fo io isomareo teo, rango be izy ray aman-dreny JB nitondra azy igny, ndraiky nindesiny wawa izy hoe somaro, ty zaho i somaro, satria ni-informer ny docteur JB izy, ke ireo fatifatiny motraka aby aby reto tsy ni-informer-n'olo ireo io, tsy ni-informer-n'olo. Raha haindreo tsy raha mba tamin'ireo nandeha nagnaraka artiste malaza, ireo artiste taloha iny tsy mba haindreo zay mba nizara raha nanjary tao fa raha haindreo magnarady n'importe quoi bôko amizay lera reo amizay poko amizay hum izy io koa nareo iny ho an'i Denise tsy magnano voilà iry Denise iry Denise iny iny hitanareo iny zavanareo Denise. Volagna koa fa za nikaramain'i Denise za tsy nikaramain'i Denise bko Denise tsy koragna raiky ndraiky za. Hiranà ndraiky hitanareo hira nankolankolitra montsika matigny nareo mbo tsy mivolagna raha marigny mbala hiran'igny satria zavanareo karakôry olo nagnanaovany mampiara-peo ireo merina aby abo izy nagnano miaraka amin-dry ry Lôla izy nagnano miaraka amin-dry ry i zôvy koa izy ty i ty Njakatiana. I Njakatiana, ça fait he folo nianatra, olo karaha regny olo nianatra, i ry Denise io hainao fa olo nianatra, olo mianatra, ka ataondreo merina aby ko reo io boka nianatra reo, reo nene reo tsy ho azonareo am raha n'importe quoi fampiadivanareo olo, zao io zahavanareo Denise. Tanareo olo nianatra regny, regny nianatra hoe eto zaho izy. Io tsy azonareo, koa izy artiste vraiment hitanao nianatra manana, io tsy azonareo amin'ny interview nareo io. Io tsy azonareo amizio, io tsy azonareo koa artiste mba intelligent, io tsy azonareo amin'ny raha n'importe quoi, resaka jalousie boka avelanareo magnano raha n'importe quoi io, resaka jalousie. Regny hitanao izy ty fa narapeo amin'ny meriny mba hoe ty Denise. Koa hiran'i Denise donc tsy fan za zalahy tsy endriky naregny hiran'i Denise ke i hira ty nandeha nampiady olo nagnano buzz nagnano ino nangolatra olo mbala tsy endriky nisy zalahy hiran'i Denise, donc misy fa mety tsy maro. Izy io tsy de tian'olo tandrignesagna. Nefa i raha volagniny mazava, classe, tsy bordely, pardon, sandrinany zay mba hitanao fa manara-penitra. Hoe eto mazaho ny Denise. Izy iny tsy raha henjika magnaraka izy iny. Zava aminjay izy. Maro doko artiste misy problème malaky mibabababa amy réseau fa na de zay Denise mety possible izy misy problème amy tany misy izy ao. Fa nohony amle fitsanganany mahitsy, zava izy tsy azonareo amy raha n'importe quoi. Izy bôkô maromaro artiste fatifatiny artiste aby misarabady. I Denise ndraiky chaîne rô mbala eo fo. Mbala mitsangana mahay rô ia satria mahay ny fitondrasan-tegna ireo tsy katanareo fatifatiny artiste aby aby mampiady olo aby aby reto. Iny zay mandeha aminareo artiste aby aby re. Zegny olo aroe zegny i Wawa, i Denise, i chaîne. Rô zay olo mba mendrika regna vahoaka e irô. Fa ireo fatifatiny aby aby mampiady olo fo raha haindreo bôka rô tsy nianatra. Irô io tsy nianatra. Irô koa nianatra. Nianatra bôkô nindesiny amy tanareo artiste mba hitanao fa nitezaigna amy fahendrena i artiste volaniko zegny. Zegny nitezaigna amy fahendrena i Roawa, i ry Denise, chaîne, regny nampianary fahendrena. Tsy karaha ataondreo ava izy zao mandeha mavandivandy aminay eto io. Anao io ma tsisy zaka ataonao raha tsy Facebook en direct tous les jours. Ka ino ma problème-nao ndraiky zegny? Za mo affaire-nao sa za devoir-nao? Hein? Ino ma raharahinao ndraiky zegny? Za ma problème-nao? Ke ino koa mandany anao fotoagnanao mandeha mizahazaha eto? Anao lehilahy be ty hoe. Za tsy agnasa volagna maty fô miako eto. Hein? Anao toany ty Ibrahim ty. Ino moa nehanehanao zao mbo mandeha magnaraka page-naka mandeha mizahazaha eto. Za moa devoir-nao sa za karamainao? Ino raha amy taogno be anao zao ty mandeha magnaraka olo magnano live tous les jours. Ino raha izahavanao za eto tous les jours? Dikan'izay iarahana mahita antsika roe samy tsisy asa. Anao koa nisy asa za tsy mety hitanao nagnano live teto. Magnino olo aby mizahazaha io tsy mahay za mpagnano live isan'andro? Satria reo tsy mpagnaraka za. Fa matoa anao mahita za magnano live tous les jours eto amy tsy fisianao asa. Anao koa nisy asa anao nahay placing-nao amy taogno be anao io. Hein? Tsy anao magnarana anaka amboty. Mivandravandra aty zay hagname volagna maty za fa za tsy agnasa fa za mamaly. Hein? Zay no mafoaka mivandravandra aty boka. Anao mivolagna za tsisy asa magnano live isan'andro, ke anao nisy asa tsy hitako. Anao koa nisy asa tsy mety hitanao za mipetraka teto. Fa matoa agnarahanao za eto nahitanao za nagnano live tous les jours ny tsy fisianao asa karaha ataoko. Za koa ny andafy e, mamboly voky tsy mamboly voky. Mazava aminao izy zegny? Voilà, tovaka. Vandravandra eo koa anao niany ty. Mahazo lafika tadigny sofigninao niany. Igny zao ty zegny mandeha amin'ny artiste vy. Igny nareo artiste igny. Regny iny lafika tadigny sofigninareo artiste zegny. Tsy hainareo mangalata karaha ataondreo olo aby aby taloha aby aby regny fa zay bôkô ataonareo fa mampiady olo. Bravo ma sœur, io lehilahy tsisy jery koa tsy tia olo mivolagna ny marina. Voilà, za boka ambarindreo atao hoe za hitanareo io za ty tsy mijery atao lefaka zegny. Za hitanareo io, oh mbô ty ny lefaka, izy io tsy ahoako. Za lefaka fa mahay mividy raha manjary. Azonareo ono? Za lefaka fa mahay misanjy zay tsy jiriako raha volagninareo io. Oh mbô ty tsisy jery, oh mbô ty adala, iasako loha iny zegny tsy problème nakahy fa problème-nao za raiky garde-ninao agny. Ha? Nahazo ny tragnonao manako za nivolagna ary fatifatin'ny artiste anao io momba fatifatin'ny artiste. Nahazo ny tragnonao aby izy. Anao mary fatifatin'ny artiste anao koa artiste. Ambanareo tsy marary mafôna zay isan'andro. Anareo magnano n'importe quoi zay sasainareo fa boaka aminay ho anareo magnano zay mpagnano hypocrite. Kanefa anareo no mampianatra zay magnano hypocrite. Ha? Anefa anareo mampianatra zay magnano hypocrite. Lera anareo marary amizay anareo tsy havotry ny raha nataonareo, c'est tout à fait normal ndragnahary magname kobe anareo kobe zava tamy confinement io tsy anareo artiste ny babababa tato tsy ampahanigny fa mavoazanareo. Mavoaza anareo fo. A, anareo ndraiky nareo izay vahoaka madiniky ty marary mangataka fagnampiagna, azovy ny mpangataka fagnampiagna, anareo fatifatin'ny artiste aby aby reto, mavoaza anareo fo. Hum, mavoaza anareo. No dommage anareo io tsy tratran'ny corona, tokony anareo tratran'ny corona anareo jiaby artiste aby gasy aby aby reto. Hum, zahay lera marary amizay tsisy mpagnampy anareo artiste aby aby io tsy hitanay ndeha hagnampy zahay. Raha karaha zegny. Avy io ndray, hein? Zahay ampianarinareo werawera. Hum? Normaly amizay anareo nampianatra zahay werawera kanefa tsy endriky nahitanay werawera tato. Nandeha nagnano association magnampy olo mba misy firenena araiky ty fokontaniny par exemple mba nitsangana teto fa ah ko artiste karaha zay zalahy tegna nagnampy zahay amy fihinanan-kanigny ato. Ino raha hitanareo? Buzz. Sady buzz matinjareo io eh voa mahipoka ho azaminareo ze mahempoka kady sosigninay maregny fa zahay zay k'hypocrite zay mpagnaraka ireo tsy mba azonareo ono ireo ny k'hypocrite satria ireo mihitsy no mivolagna hoe le raha buzz le raha buzz buzz tsy haiko boka fivolagna azy igny ha mba nareo tsy marary ah erreur-ndreo ariandreo aminay aty aminay vahoaka mpagnaraka ireo ariandreo aminay aty défaut-ndreo tsy manjary-ndreo jiaby ariandreo aminay aty. Voilà igny mandeha aminareo artiste igny bon ka fa vitanareo artiste igny tegna mahagaga zaho amy mpihira reto antsika côté fô misy raha maro miboaka fa merinareo tsy hein voilà exact marigny raha volagninao zegny merigny tsary nahitantsika nagnarana ataontsika côté ty maro raha hentsika côté ty maro za volagninareo maro zegny atsika bôkô mivolagna. Ah irany côtier tsy manjary, izy io tsara tsy manjary, anao mihitsy ny anao mihitsy ny tsy mahay mitandregny raha manjary. Oh meriny tsy mahay misanjy, tsara meriny tsy mahay misanjy fa anao tsy mahazaka le sanjy classe. Azonareo ono? Anao le tsy mahazaka sanjy classe. Oh merigny zegny hoe atsika mivolagna merigny kanefa atsika côtier mihitsy ny tsy manjary amin'izy ty, atsika côtier. Zegny atsika côtier fa tsy merigny. Han? Koa sanjin'i Merina zalah, vraiment hitanao fa classe koa rô fa hagnano raha maha classe rô eto de hagnaboaka talenta maha malagasy miboaka lamban'i malabary, malabary tsy haiko e, malabary ndrôy mbô azôva amin'ny artiste zao nde tilintiliny nde hagnano salovagna maha sanjintsika côté lah aby mbôla tsisy e, koa nde hagnano karaha sanjin'ny côté tsika nde tilintiliny amy salovagna humm igny fa resin'i daragôra rô fa rôsim-balagna daragôra ze raha ambarandrô anao. De avy eo indray côté ratsy nefa tsy mba mandiniky raha atao. Voilà! Zegny aby tsika côté. Tiako mba misy merina aby magnameme volagna maty atsika izahavantsika atsika boko amizay magnano magnafika amizay merina merina merina. Alevanareo hono raha koa mandrary. Tanareo salkandin ô. Mavia tipoka zao ry ataontsika par exemple zao ty mavia tipoka i Njakatiana. 10 20 dako farany maro loha. Mavia eto reo werawera aby mameno saly ao io amy saly kandin io feno ao. Ino io grâce fampiadivandreo vahoaka mahameno io salin'ny kandin io. Lera reo tratran'ny problème amizay volandreo tsara mahavotro reo. Volanao ve tsy mahavotro satria amin'ny alahelo raha masiandreo vola io fa tsy amle fahendrena mba hampianatra vahoaka eto non. Ke igny mandeha amin'ny artiste bon idrika aminjay tsika zegny amy resaka kabary igny kivôrivôriky ty an! Karaha ataon'i Zoky Barabasy, za tsy mi-contre Zoky Barabasy, izy nivolagna fa igny tsy nivonen'i Black Nadia fa aha fa tapitry andra nifatesany teto ô! Atsika hikoragna kabarin'i kivôriky aminjay eto. Tsy haiko asa azonareo hono, tsy olo tsy honohono olo avaizo namorogno resaka phrase atsika zao ko agnontaniantsika azôvy ma namorogno le phrase hoe mamôriky tsisy olo mahavoavaly zegny tsisy na raiky azôvy namorogno azo agnaragna anjôvy Vo, agnaragna anjôvy namorogno le resaka le le volagna hoe vôriky, azôvy namorogno agnaragna zegny, tsisy olo mahavoavaly zegny na raiky. Dikan'izegny ino antony matoa izy tsy voavalintsika? Vôriky io tsy raha niany ary tsy raha nomaly, raha fa niaignan'ny razambentsika, tratrantsika aman-jafy avy aty avy afara. Vôriky io boka karaha sahazan'ny aretim-bazagna baka zo. Karazana hoe sahaza ny hoe aretim-bazagna, hoe vôriky. Alevanareo hono olo marary vazagna. Ah, ok, za olo ao koa ny marary vazagna karaha tsy jirijiren'olo zegny. Hum? Azovy mijery izy, efa anao za raiky miatry teko vazagna igny, Za tsy tiako mipetraka ambany loatra, manjary tsy de classe loatra za mipetraka ambesa za andeha hagnano salovagna. Za andeha hagnano salovagna fa tsy de tiako loatra zay sanjinakahy ty ato miboaka amin'ny public. Za na daladala fa des fois za misy jery fanaoko za ambesa za andeha hangala salovagna. Za volagninareo daladala io, za misy des fois misy jery fanaoko za. Oh, mbô ty adala, za adala fa za misy za mahay jery fanaoko za. Voilà. Bon. Voilà. Ah, za adaladala ho anareo, za adaladala fa za misy jery mifanaoko za zay tianareo io. Za je tia mikoragna raha sérieux, raha raha beky zahagna sanjy mantotro. Fa le mantotro tiako vila- le matotro tiako volagniny tsy hoe hagnano hoe hagnano pantalon, chemise, non. Fa le hoe amin'ny fitafy maha malagasy, ya izy ty misy je m'en fous normal fa fotronakahy tsy miboaka za mipetraka ambany eto, tsisy raha tokony agnasahagna za eto. Voilà, hitriky zegny atsika mikoragna resaka vôriky. Hoe ah i zokibe potiko ndraiky bôka volagna, i zokibe i Somalia Barabasy nivolagna fa hoe izy igny tsisy olo namono izy izy fa izy igny izy efa tapitry andra ifatesany, ze raha nambarany. Bon. Koa daoko azontsika honogno, tsisy olo mahay voalohany namorogno phrase hoe vôriky. Koa agnontany antsika tsisy olo mahavoavaly zegny na raiky. Matoa i raha zay tsy voavalintsika, azôvy namorogno fiteny namôriky zegny? Dikan'izay raha efa nisy rango taloha faha dadikidadikidadiny fa tsy hay azôvy nagnaboaka izegny. Fa ny raha hay fo zegny razambentsika nagnaboaka le ray phrase resaka hoe mamôriky dikan'izegny raha nisy kabary kivôriky io taloha tagny, raha ni-existe. Tsy adalagnan'ny razambentsika, tsy adalagnan'ny olobentsika taloha tagny nagnaboaka phrase mamôriky io. Fa matoa zo napetraka andreo tratrantsika jusqu'à niany ty ça veut dire mi-existe ny vôriky lasa tsika karazagna hoe aretim-bazagna anao zao koa boka marety marary vazagna hum tsisy olo mijery anao tsy jirijiren'olo aretigninao ah marary vazagna ze baka izy io Karaha morimorentsika le hoe marary vazy igny, ouais marary vazy repoka izy io. Kanefa ndraiky le izy marary vazy igny tegna marary marigny izy miatriteko izy igny, izy araiky ma izy igny. Lera izy igny naty, io amizay ala izy igny mara narary vazigna marigny. Ambarako sangisanginany izy nagnasary narary vazigny, efa trop tard amizay anao, io amizay anao mahatsiaro manenigny hoe hay izy igny ma tegna narary marigny ma vazignanany igny. Ambarako hoe sangisanginany fo tsy nijireko satria ino antony? Tsy taminao bka le aretigny. Izy koa taminao le aretigny, anao tsy mety tafagnaboaka volagna hoe hum marary vazagna zegny izy io satria tsy taminao baka izy. Fa izy koa izy anao niaritry izy tao, io hainao karakôry tekony aretim-bazagna zegny hainao tsara beky. Ke kabarin'ny vôriky amizay hum izy io bka koa raha io tsy navoan-tegna. Tsy nagnonkogno varavaragna antegna, môramôra aminao mankamôramôra le volagna hoe vôriky tsy mi-existe, môramôra amin'olo igny mivolagna izy satria tsy aminao le raha, fa le izy mararin'ny zo ary izy tsy mety hivolagna fa hoe raha nahazo za ty idirantsika zegny ialako tsigny azafady za hikoragna resaka hoe flash by, hidry kely agny za, maro no mivolagna ah izy boka. Arety izy igny arety fa tsy vôrikin'olo hum ah izy igny tsisy olo namôriky izy fa tôjoko andrandragnahary ah fa i flash by maro koragna mandeha agny raha tokony tsapantsika vahoaka eto koa narô mandiniky tsisy olo nahay flash by narary ino antony dejà un Matoa rô tsy nandeha nitaraigny nangataka tam publication tam publi tam vahoaka teto, managna moyen nany olobe nany, managna moyen nany olobe nany. Matoa rô tsy nitaregny teto fa hoe marary koa ny Flash By e. Managna moyen na tsy hoe midika ze rô tsy mitavandra volan'ny vahoaka fa ialagna amin'ny amaray fatinany avoasasa eto fa zahay nagnampy zigny, za nagnampy zigny tamin'izy narary, ialagna amizegny satria atsika vahoaka ty lomorigny, lomorigny jery. Tsy midika hoe rô ao mahaleo tegna mahavita tegna fa toetry raha sarotro. Igny zao ein. Mivolagna koa tsika fa aretigny nany igny tsy aretigny dokotera. Adala ve la famille ny Flash By? Tsisy jery ve la famille ny Flash By? Anareo zao mijery nareo mandiniky, tsy nandany vôla reo tamy dokotera. Tsy nandany vôla reo tamin'ny dokotera. Fa matoa ireo nandeha nitsabo tegna amy gasy, efa niala nenigny tamy dokotera. Tsy adala la famille nany nandany vôla aman-kariagna nandeha nitaha tamin'ny dokotera. Fa dokotera koa mivolagna tsisy solution, tsy hita ny aretigny, mazava ho azy vôriky mi-existe. Vôriky mi-existe. Tsy adala la famille ny Flash By. Matoa rô nandany vola aman-karena zanany atsika anie mahay papan'i Flash By agnarany tsy haiko le vôrôgno olon'ny artiste azonareo ono olon'ny artiste ary tsy artiste ny an'ny moaly olon'ny artiste za ça veut dire mba managna moyen any fô izy nitahany zanany fa anareo mivolagna izy igny tsy aretigny izy igny tsy vôrikin'olo fa ndragnahary nangala izy marigny zegny fa ndragnahary tsy mitahany vaka. Regninareo zegny, anareo boka karaha mahay koragna resaka baiboly, Ndragnahary tsy mitahany vaka. Ary ino maneho atao hoe tsy mitahany vaka? Mandria an-tragnonao ao fô anao zao kô hisy patron andeha hikaiky anao, andeha hampiasa anao, mavia anao miasa aminakahy aty. Koa olo bevohoka tsy maintsy atao analyse tsy marigny izy misy sida. Hitanareo raha jerendreo amindreo tsy manjary ataondreo amin'ny aign'olo zegny. Angatahigny zay olo jiaby nivolagny flash be misy sida enga anie mbô honkono varavaragna tokantragnondreo sida tadiavindreo zegny. Marary fô naka volaniko aminareo zegny. Tegna naviako nagnano video ty boka am flash be. Ça fait iro anareo mivolagna fa izy tsy izy igny zegny tsy voarikin'olo fa aretigny tsy haiko zegny hoe ke adala ve la famille nany andeha handany vôla andeha hitaha fôtony zay boka vao hitantsika message mandeha message ny flash be hoe efa nagnano tam vazaha ozy tsy aretigny vazaha izy ty fa ze naviako nandeha ambanivolo izy. Ke very jery zao la famille nany zao ty nandeha niditra am gasy fa matoa izy reo fa niala maigny tam vazaha tsy nahitagna solution tao mazava ho azy mikorandraha le aretigny fa tsy agnabony tratranao koa bky i aretigny io anao mivolagna fa izy io tsy vôrikin'olo vôrikin'olo tsy mi-existe koa izy fa tsy nagnonkogno hegninao mandongalifa mivavaha am Zagnahary fa aza mandeha mamorery namagna ke anareo anie mamorery ray aman-dreny flash by mamorery izy matoa izy tsy nandeha nangataka fagnampiagna taminareo tato tsisy olona hay izy narary dika zegny tsy adala ireo tsy very jery ireo fa noho ny zanakandreo marary kara olo lefaka reo mitsapopapopa satria marary zanaka zegny de za zafiny farôso. Hum marary tsara zafy azovy koa olo tsy tia zafy ka olo tsy tia zafy olo tsisy raha ilagna izy am fiainagna efa nodinandriny zafy eo ampelatagna araka ny hiran'i flash by hoe tokony ray amandreny zanaka ny andevigny ray amandreny fa tsy ray amandreny ny andevigny zanaka nodinandry zanany Agnabon'ny tratran'ny babany ndraiky reniny, ndraiky agnabon'ny tratran'ny flash by. Ross zanany nandeha koa flash by zao ty. Ke very jery olo be nany amin'izay. Anareo mandeha mivolagna fa izy iny tsy voarikin'olo. Ino moa nahaizanao fa izy io tsy voarikin'olo. Fa matoa ray aman-dreny nandany vola nandeha droite à gauche, misy dikany raha jiaby. Matoa reo tsy nandeha nitaraigny aminareo, ao raha. Ao raha. Ke anareo tia hay iny dikany mba ny eviter-ndreo zao io raha mandalo. Reo mba nangataka fagnampiagna tehely tamintsika teto efa nasiantsika vitiny ndraiky tagny au lieu ka tsika tokony hi consoler ireo atsika ndraiky mandeha mamorery ireo. Ino raha ambarantsika zao ty? Izy io misy commentaire ato miboaka fa oh nazon'ny sida ano mavoa zanakandreo mivolagna nazon'ny sida ahaizandreo izy. Ahaizandreo izy. Radio endreo amin'olo io ano mandeha amy zanakandreo agny. Io reo mahay fa tiako ny aretigny sida zegny e. Adala izy io andeha andany fotoagnanany amin'ny hatsaragna ny flash be tsara tsaiky viavy igny feonany net ho aza aminao masaky manga aby ndeha andany fotoagnanany ambanivolo au lieu k'izy misy carrière nany miambigny izy eto fa matoa rô fa nandeha nagnano fialanenigna amin'ny vazaha niditra amin'ny gasy oh raha fa ireo tsy lefaka karaha ataontsika eto hialamboetra amin'ny réseau eto ke ah izy io ka zegny hoe izy io zegny hoe oh izy io zegny hoe. Tsy hivolagnandreo jusqu'à niany eto, mbala marary fondreo. Ary reo tsy ho avy aminareo hivolagna aminareo fa tsy nampamisy zanakay zegny hoe ko hisy donc raha volagnindreo aminareo eto eh, mankasitraka zegny ataon'ny olon intelligent. Mankasitraka mankateligny havako aby e, tsy nagnary zahay nareo nandritra ny raha nandalo, ke isaory zegny raha ko hisy ndy hivolagnindreo eto fa reo tsy nde hagname explication aminareo zegny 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 pour respect fondreo marary. Mazava aminareo jiaby mamorery olo aby aby reto. Ko hisy raha nde volagnin'olobe na nitondra fagnazavagna amy réseau ary flash by hitantsika olo discrète be zigna fiaignanany. Olo discrète be izy. Han? Zo boka arakaraka raha ataonao mbola velogno fo raha hiboaka. Ka mety zegny ny fahatezagna nataony babany ary atsika edy mahefa babany flash by jusqu'à ny anty tsy mety hitantsika miseho aty ary ary aty aty ary. Ke idrika atsika amy kabarin'ny kivôriky. Kabarin'ny kivôriky. Vôriko io koa izy tsy navy aminao izy io tsy mi-existe. Fa izy koa navy agnabon'ny tratranao io anao mahefa vôriky iny mi-existe hoe Zagnahary magnapetraka magnadoso fahignan'olo marigny tsy vandy kanefa kosa Ndragnahary tsy mitaha ny vaka anao koa tsy mitsikofoko anao tsy ampiny na de mitsikofoko aza anao mbala sahiragna anao mahita hanigny hohaninao agny baka agnanaovantsika exemple izy mba azahoanareo ho misy azonareo ony kanefa anao mitsikofoko mitsapopapopa mandeha mitsakaraka hanigny hohaninao kanefa le raha ijalianao ijalianao zegny le hanigny hohaninao. Sahaza an'izay koa resaka fitahagna. Karaha zay koa resaka ny fitahagna. Ke hidrika amizay tsika hoza zegny amy kabany kivôriky, ndesiko fakifakaiko mazava tsara be aketo. Ambesa fa mivolagna amy gasy tsy miaraka amy preuve, kajy vavanao jiaby mitawawawawa fa tsisy olo mihino mivolagna amy gasy sans preuve. Fa za ndeha agnatony dokotera l'hôpital nandianako, l'hôpital nandianako ndeha tôko ndeha hangalako preuve ny raha volaniko approuveko aminareo, anareo mivolagna vôry tsy mi-existe io. Anareo mivolagna vôriky tsy mi-existe. Za témoin ny raha ze za hitanareo io, tsy à Madagascar ny tahako fa andafy. Tandafy teto ny tahako fa tsy ta Madagascar. Ino raha ny se passe? Za nahazo za personnel hivolagna zegny aminareo fa mivolagna raha mikoragna sans preuve boka boaka eto sarosarotro mampino kanefa kosa moa ho an'le efa nandalo mahefa raha volaniko marigny za nahazo voankanigny za nahazo voankanigny. Zegny za raiky aretigny tsy hitan'ny dokotera na andafy na Mada resaka voankanigny aody gasy. Ino raha nahazo za? Nahazo voankanigny za nagnariary lopitalin'ny andafy eto jiaby tsisy karazagna analyse tsy nataoko. Rango za 50 kilos Nihegny poanakahy. Tsy nanonga fa ni-deminer. Jusqu'à za 40 kilos. Agnatin'ny 10 mois za very mandeha natatsika eo 15 kilos koa ny very taminakahy kanefa aretinakahy tsy tany dokotera nefa za fa nagnatsimo nagnavaratra andrefagna nagnano ze tokony vita teto ta la Réunion teto. Tsisy raha hitan'ny dokotera. Tsy adala dokotera nandianako tandafy teto, tsy very jery. Fa koa ta Madagascar aza ny taha, pardon, za donc mety nino fa izy igny mety aretin'ny dokotera fô fa dokotera Madagascar par exemple ohatra tsy mahay kanefa amintsika ny mahay de natao man raha jiaby resaka dokotera, resaka gasy nampangalako koegny tsy ninoako. Za tegna olo mierin-draha fomba gasy zay hitanareo tam fotoagnan'izegny. À la fin, olo nivolagna aminakahy mbô te mba mitsaboa koa anao amy gasy. Non volaniko. Aleo taoko fo kendriky dokotera. Nampidiry fibroscopie natsofotro tany jusqu'à teto satria raha io bloqué atoko. Tsisy raha hitan'ny dokotera. Natao analyse tsy haiko zegny hoe ehe tsy nafapo za ta Saint André. Rosy za nandeha ta Saint Denis l'hôpital. Mbala tsy nafapo za ta Saint Denis teto koa. Rosy za nandeha ta Saint Clotilde. L'hôpital io direct l'hôpital nandianako. De za voalohany akendriky za nandeha tamin'ny docteur pédiatre madinidiniky tsy nafapo za. Rosy za nandeha l'hôpital agnila nandeha l'hôpital. Lera aminjay niala neniny eky za kajo. Tsy possible volaniko dokotera jiaby tsy ahita. Jusqu'à valiny analyse nandianana nalefa jusqu'à métropole boaka tao tsisy raha hita. Natao raha raiky nefa andafy eto fôtony mivolagna raha gasy sans preuve tsisy olo mino anao ataondreo lefaka fa haboakako preuve nzay za handeha tsakaraka andeha l'hôpital ndeha angataka zegny amindreo fôtony andafy eto mbola mipetaka agnatin'ny machine ao fo raha jiaby zegny. Mipetaka agnatin'ny machine jusqu'à taogno nagnanaovanao izy jiaby tsy very amin'ny hôpital. Tio zah niala neny hoe nefa papako iny olo mivavaka ary tsy mino resaka kivôrika. Tsy mino resaka kabarin'ny kivôriky papako. Papako tegna olo mafy loha be. Tena mafy loha. Koa raha kabarin'ny gasy na tapa vozon'ny papako tsy midriky amizay feky. À la fin papako mihitsy nagneky fa ah marigny zanako e. Nefa za volagna amy papa, papa e lera za fa resy lahatra raha ty zalahy tsy ny vazaha fa za zalahy papa marary e. Nalefa amy papa koa ny valiny analyse araiky araiky. Raha jiaby momba docteur io papako resy lahatra fa marigny. Ke za narary tsy anareo mivolagna fa hoe vôriky tsy mi-existe ke ino fo basy aretigninakahy igny za magnontany anareo mahery aby tragnony jery aby aby ty. Nefa za fa nagnano tout docteur, docteur mihitsy ny mivolagna aminakahy fa le aretigny tsy hita tsisy de ino fo basy aretigninakahy igny. Aretignin'ino fo aretigninakahy satria le raha fa tsy ny docteur ke azôvy tôpiny. Zegny question mi-pose aminareo ke i ninakahy igny tsy aretigny dokotera ke fôtony anareo bôka mivola fa ah dokotera zay hoe za fa nagnano tout tsisy olo tsy mahefa andafy eto materiel-ndrô ara-dalàgna normal kanefa aretigninakahy tsy hitan'ny materiel-ndrô tao nagnano tout pour tout jusque nandeha amy spécialiste ny raha ty resaka agnatin'ny hegny tsy haiko zegny hoe jusque za ty karaha faty natsôfotro agnatin'ny raha zay nampidino anagny preuve raha jiaby volaniko aminareo zegny nampidirindreo agnatin'ny raha karaha faty anao magnano hoe atsôfotrondreo ao hegninao jiaby mira maty igny anao ao nefa tsisy raiky ke zao fo tômpiny Ze mba pose question mandeha aminareo azoa fo tôpiny. Fôtony mivolagna raha tsisy preuve boka izy io tsy harehan'olo raha volagnin-tegna kajy fo nao mitao ke aboakako eto preuve ny raha hamaseko izy à l'hôpital jiaby tany nandalovako tany. Ke azoa fo tôpiny izy koa fa ninakahy fa tsy ny docteur azoa fo tôpiny. Mazava ho azy tsy aretin'ny dokotera ary tsy ndragnahary nagnano izy taminakahy. Tsy ndragnahary nagnamia zegny za satria Zagnahary tsary mijoro raha tsy mandrara amin'ny zanany apetrany ambonin'ny tany eto. Tsisy Zagnahary ke andeha hagname ty aretigny ndeha amiako anao ankoatrany raha nazonao boaka agnatin'ny kibon'ny mamanao nitondra anao amin'ny donia igny aretigny ndragnahary. Hoe nazonao boaka rangoanao boaka tagnatin'ny kibon'ny mamanao dika zay igny le hoe aretigny ndragnahary. Fa ninakahy tsy aretigny napetraka an-Jagnahary ke zôvy tôpiny. Teo amizay izy nalefako amy babako, zevy babako nino fa mary fa izy ty tsy ny dokotera eky. Igny zahay nagnano fitsaboagna gasy. Teo eky za vao nagneky hoe hagnano resaka gasy. Nandeha amizay za nagnano gasy. Alhamdoulillahi Robbil Alamina izy zay hitanareo io. Aviako zay hitanareo mahery andra io misy antony. Ino raha volagny? I avy amle volagna hoe dai ndragnahary tsy mitaha ny vaka. Anao koa tsy mitsangagna, anao tsy ampiany. Na anao ampiany fo, na anao mitsangagna fo, anao mbala mijaly magnadoso i raha mahazo anao igny. Mbala sy mitsikofoka anao magnadoso zigny kanefa anao fa mihetsiky izy edy navoa ratompoko vavy igny. I ratompoko vavy flash by efa nitaregny izy amy raha jiaby mielankelagna nandeha agny hoe. Tsy hainay eky vandy izy igny e, tsy hainay raha niforogno izy igny e, kanefa ndraiky anao koa fa agnatin'ny aretigny, anao tsy mety havita handeha havandy eky anao zao fa ah mbola hagnano buzz koa, anao efa agnatin'ny aretigny, anao tsy possible andeha hagnano buzz le raha fa mandondona anao be ny aretigny, fa anao koa fa agnatin'ny aretigny, hitantsika edy sarinany igny vraiment. Izy efa tsy ndeha hagnano raha n'importe quoi eky, izy amy cas benany igny, amin'ny aretigny na ia izy fa tsy ndeha hagnano n'importe quoi eky, impossible zegny, impossible. Ary hitantsika eto fitahagna anany tô misy koragna message mandeha hitako ny publien'olo jusqu'à ta Manankara. Ke fa ny raha mipetraka eto fo zegny, raha tiako atongavagna, vôriky ry havako aby tegna mi-existe. Avy amin'ny ohabolagna malagasy izy soratan'ny zoky be Docteur JB tsy voaboakan'ny gasy aby montrika fatifatin'ny artiste folo lahy namangy aretigny izy. Dimy ty vilomagna, dimy ty fatesagna. Tsy zay olo jiaby magnano tompoko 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 ke ahazo varavaran'ny langitry. Azonareo onogno ohabolagna malagasy igny? Tsy adalagnan'olobentsika nagnaboaka le ohabolagna malagasy folo lahy namangy aretigny izy. Dimy ty vilomagna, dimy ty fatesagna, hiran'i Docteur JB tsy voaboakan'ny fatifatin'ny artiste tianareo be mampiady olo aby aby reto. Ya, marigna ambelako zegny, ambelako le kabanjy fa hoe naviako nangala hely izy hoe amle resaka hoe mivolagna hoe avelao ny maty mba handry ampiadanagna fa aza ataonareo resabe foana fa lasa tsy mandry izy sy izy mandry. Izy mandry. Mandry tsara be izy. Ino antony mampandry izy? Koa izy raha nataon'olo, alohany izy ho andry, tsy maintsy alainy folo namany nagnano izy. Azonareo ono? Tsy haiko asa fa regninareo histoire ty nareo magnano tia tsy tia hay fomban-drazagna fomba gasy io. Araka koragna nataonay, tsy haiko. Anareo na mino na tsy mino volagniko eto fô. Mbala misy karazan'olombelo amin'ny maha malagasy ny malagasy mbala misy karazagna hitanareo olo koa nodinandry naty le olo ohatra nodinandry le olo ohatra misy fomba ataon'ny fianakaviagnanany ao zegny edy naviany hoe razagna fanjakagna mipetraka agnabon'ny lohan'olombelogno koa alo olo igny alohan'izy hodimandry tsy maintsy misy fomba ataon'ny fianakaviagnanany ao hoe ohatra tsy hoe rô magnano zegny fa za mivolagna avy amle koragna hoe ampandria ho anareo igny avy amle koragna hoe olo igny mody mandry naty izy ohatra rôso za zo naty na ndeha levigny baka za igny naty tsy ataoko olo hafa ataoko za tompom-batagna. Atao fomba amle fomban-drazana satria anao koa boka fanaty aza atao agnatin'ny lohanao olobenao andeha hagnano fomban'ny leglizy tsy maintsy atao ny fomban-drazana alevigny fa tsy atao tsakitsaky azonareo onona samby olo aby amy fombanany misy maty iroagna misy maty alevigny misy maty apetraka fo fa tsy alevigny dikan'izay efa tsy fatifatin'ny fivavagnanao igny eky indesin'ny la famille-nao ary anao maty igny tsy afaky commande anao fa la famille-nao mitsanga anao koa tsy mandeha moasy ty mahina anao koa fa mandeha moasy toujours mahita olo mamoriky fô avy eo toujours olo magniry anao fô ataondreo mamoriky moasy ke izy baka zay zokinaka ange ke anao koa fa naratitsy docteur ma aiza tokony tany andiananao? Aia tokotry tany andiananao anao koa fa marary tsy tany dokotera kanefa anao fa magnano tout analyse-nao eto anao fa mandeha ty ary kanefa le aretigny tsy miboaka ao hoe aretigny raha jiaby amin'ny aigninao négatif kanefa anao marary aiza no tokony andiananao amin'izegny? Agnontanianao bôka za zanagasy aiza no tokotry andiananao nefa arety izy bôka araka ny volaniko teo aretim-bazagna. Ao zegny kane izao marary, marary vazagna zegny izao, tsy jeren'olo, satria ino antony tsy jeren'olo zegny, fôtony tsy aminany baka le raha, tsy izy miaditra aretim-bazagna ao. Ke zegny eto baka Angelini, valia baka question-nakaha, valia. Ke anao koa fa narary tsy tany dokotera, aiza no tokony andianagna volaniko? Fôtony anao nde dokotera efa lany agny baka le tanao le kanefa le raha negatif raha jiaby ataonao kanefa anao marary, aiza ny tokotry andianana, aiza? Fôtony anao tsy birigny sérum le raha fa tsy ny garamaso, tsy ny dokotera, aiza tokony hikonkonona zay baka mba tianay eto baka olo jiaby zany tragnonjery ambaranareo solution zay koa fa raha igny fa tsy ny dokotera ambara zay aiza ny tokony tany andianana fa tsisy olo mijoro amin-dragnahary. Olo hoe harary sindrasindry ka marary hitan'ny dokotera mbala moramora fitahagna par rapport amle tsy hitan'ny dokotera, ke aiza ny tokotry andiananay aia koa fa zay marary tsy hitan'ny dokotera. Tsisy olo marary tsy maty na zaza fô maty ke indrika ke izy edy baka ze zanagasy hum magneky anie za tsisy olo tsy maty tsisy olo miôfo ambonin'ny tany eto magneky anie za amizegny fa koa za zao olo igny marary tsy tany docteur aiza ny tokotry andianagna aiza tokony mahafika zegny satria tsisy olo madigny baka aretigny zegny za zao ty hizaka i aretigny ty alaka aretigny ty tsy nihin'ny zagnahary tsy ny docteur aiza ny tokotry andianako aiza tokony hahafaka i aretigninakahy izy ty boka sahaza anao marary vazagna anao zao marary vazagna ao e marary boka izao marary vazagna zegny ze raha ambaratsika marary zegny izy ao Kanefa izy moromorainao i aretigny satria tsy nagnonkogno tokantragnonao aby ty aretigny. Fa zahako izy igny ho avy aminao, tsy maintsy azonao ono aretim-bazana. Lera olo igny maty, karakôry ataontsika hazalahy? Izy igny ko nambarako mbala sangisagny, kay raha igny fa tegna marigny. Izy igny manarary marigny ma io olo igny? Zegny amaliantsika izy bôka eo, efa trop tard le phrase ay. Izy io ko nambarako sangisanginazy igny e. Ke izy koa fa marary antegna tsy tany dokotera ary tsy zaza raiky dôko mbala tsendriky mbala anareo jiaby zokinakà a, mbala zoko talohanakà a, fa matoa jusqu'à là za maregny ah za narary e zigny tsy tany dokotera ka ze boka tsy za no namôry fa rango aretigny taloha boka ke aia tokotry andianagna. Olo jiaby maty io marary fô fa na tsy vorehin'olo maty fa mandria. Olo jiaby maty io marary fa na tsy vorehin'olo maty fô mandiana mifindra dokotera hafa koa. Tsy haiko donc anao mbo magnaraka lève-nakà je ne sais pas mikoragna raha amin'olo volagniko tsisy preuve karazagna hoe tsy jiren'olo. Anao zao mikoragna amin'olo e tsisy preuve raha volagninao tsy de hoahoan'olo. Raha volagninao tsy de jirijiren'olo. Karaha zay anao koa fa marary eto tsy hitan'ny dokotera. Zo tsy raha karaha aretigny tension io karaha tsy ahoahoan'olo. Za volagniko temoigny azy zaha narary. Aretigninakà tsisy raha hitan'ny dokotera fa voatetiko tsy possible, machine andafy eto narary satria za efa nagnarihary jiaby teto, nagnavaratra nagnandrefagna atsimo antignanagna za tanagnan'i la réunion fa aretigninakà negatif kanefa kilonakà mehe mihegny agnatin'ny aignakà ato mibahagna, mitriboky mibahagna, tsy mijotso hanigny tsy manonga tsy mijotso, ke aiza no tokony andianako kanefa dokotera nivolagna fa izy ty tsy ny dokotera tsy hita volandreo c'est négatif, aiza no tokotry andianako? Fôtony dokotera mihitsy ny fa nagnambara za fa i raha ty hoy izy négatif de tokotry andeha ia za, za ndeha ny dokotera kanefa za fa tsy ny dokotera, ke aiza no tokotry andianako? Aiza no tokotry ny handianako? Ke izy baka zegny zanagasy, question anakah anie tsy voavaligninao, za aiza tokotry andianagna volagno koa fa marary anao tsy tany dokotera hum, kanefa le raha tsy nilovaiko boka amy zagnahary tagny, de aiza fo tokotry andianako, agnaia za? Za fa tsy andeha dokotera boka satria izy fa tsy hainy ke. Machine jiaby nandianako tsisy nahita izy igny, nandeha ny dokotera nefa tsy vazivaza karaha karaha Madagascar agny, tsy vazaha gasy nahazo diplôme andafy fa vazaha ny andafy eto mitsy ny nandianako ary analyse jiaby nalefa jusqu'à métropole kanefa le raha négatif aiza fo ny tokotry andianako. Aody latsaka agnatin'ny kibo e zanagasy e, aleo afindriko aminao izy ty hum. Aody latsaka an-kibo fô mahafaty. Aody ino ma no tianao tongavagna latsaka agnatin'ny kibo mahafaty? Aody ino? Poison ino? Aody ino ny raha tianao tongavagna? Anao niany ty raha ataoko tsakitsaky amin'izy ty eto anao niany zanagasy. Aody latsaka agnatin'ny kibo anao mahafaty, aody latsaka agnatin'ny kibo ma tokotry mahafaty. Normalement boka ny fahaizako aody koa fa latsaka agnatin'ny kibo boka normalement tokony mahajanga, ke ino aody ho latsaka agnatin'ny kibo ao ny hafaty? Mifindra dokotera hafa drako, mifindra dokotera hafa drako ô, dokotera jiaby amin'ny fahaizagna anahy, izy baka re volagniko aminao zegny. Rango za tam pédiatre volaniko. Nagnariary pédiatre jiaby za tsisy raha hitranga. Noho ny firegnako olo za nandeha nidriky l'hôpital net à l'hôpital. Alors que za l'hôpital jiaby io firy l'hôpital à Saint à la Réunion eto? Agny à Saint Benoît agny misy l'hôpital maventy agny. À Saint Denis Belle Pierre maventy. Nahitako l'hôpital agny à Saint Pierre l'hôpital farany naventy avy amin'ny aretigny zay fo. Nandeha koa za Saint Clotilde mbala hiarety kanefa raha jiaby la même chose volagnindreo fo raha jiaby volagnindreo mitovy fo valiny analyse jiaby miboaka boka mitovy fo aiza fo dikazay zegny i vazaha jiaby andafy eto tsisy mahay raha zay machine ndreo la Réunion eto. Poison koa fa de poison koa fa tsy decharge telephone-nakahy ty niany nidirako levinao ty empoka foana. Ha tsika niany samy mifandiandia eto fo! Anao zanagasy za mbô tsika niany mifandiandia eto fo charger telephone igny nao. Atsika hagnano debat-ntsika re eto. Ah oui! Anao hivolagna que c'est tout à fait normal boka poison mahafaty. Azovy koa madako mihinana poison tsy ho maty. Hum? Amy jerin'olo jiaby complet boka rako tsisy olo zao ty amy jerinaka complet za zao ndinana poison drako. Impossible za ndina poison. C'est tout à fait normal poison mahafaty. Fa raha volagninao aody koa fa latsaka agnatin'ny kibo anao mahafaty. Aody ino tokony mahafaty drako latsaka agnatin'ny kibo ato. Hum? Anao zao koa boka rako marary, anao ndeha hihina doliprane mangandoha. Ke ino ma aody hoany tokotro hahafaty koa tsy anao donc i depasse le limite ny aody hum ino poison boka ho anao koa olo mba misy jery potipoty ndraiky tsy possible andeha hina poison zay andraisa fagnazavagna tsara raha volagninao hoe aody koa latsaka agnatin'ny kibo anao mahafaty tsary misy aody latsaka agnatin'ny kibo mahafaty le volagninao hoe poison c'est tout à fait normal poison mahafaty ça fait raha tsy fohanigny hohaninao ke Raha fohanigny ny aody fa ino ma ny aody volagninao koa latsaka agnatin'ny kibo mahafaty ndrasa fagnazavagna edy ma chérie anao volagna aminakahy niany hempaka atsika niany fandiandia fo eto ha ze raha volagninao atsika hifamaly izy fo fa ny hankany hiady fo tsy ataotsika hum le hiwayawaya himaly hiady tsy ataotsika anao boka mivolagna ao anao mifindra docteur tsy adala zala docteur miandafy eto eh. Anagnako preuve raha jiaby nandianako tapitra zay ahaizako l'hopital jiaby andafy eto. Tsy andafy à la réunion eto. Ça fait efa nititeziko aby jiaby. C'est la première fois dans ma vie za nahita l'hopital ta Saint Pierre tagny. Avy amin'ny aretigna edy nahitako tagny. Aretigninakahy. Kanefa le raha tsy hita, tsy possible rô tsy nianatra. Ça fait jiaby fa nandianako de aiza ny tokotry andianako igny tsy voavaligninao. Za marary tokotry andeha ia. Fa za tsy magnano sary adala hoe ah za tsy marary tegna sary marary tsisy olo mijoro ke ano harary za hagnano sary marary fôtony ary le preuve magnamarigny hum ah za tegna narary marigny poids-naka au lieu k'izy manogno anao zao karaha koa tsy marary anao tsy possible poids-nao mahay iegny eh iegny eh iegny eh iegny anao tsy mihinan-kanigny anao fe anao igny ny malemy heigninao jiaby maty karaha olo handicapé io tsisy raha vitanao drako hum tsisy olo mijoro zegny. Non, tsara raha volagninao tsy mazava, le fomba fivolagnako mihitsy tsy voavaligninao. Anao boka drako tato nivolagna. Ina nivolagninao? Hum? Anao midira baka anao tsy hagnano debat eto, midira sintrika anao. Fôtony drako possible za zao tsy hahita soratra tsara soratra anao satria mety peut etre za zao misy aretigny maso ohatra an, tsy de mahita soratra raha volagninao ary tsy olo jiaby mitovy maso. Ndraindray masonakahy aty eto misy tsy normaly fa ny tegna mampazava izy na olo maregny niany maregny debat tsika eto fo aleo anao miditra tsika hagnano debat eto. Hum mety pot tout à fait mety marina raha volagninao za koa tsy de mahay mahita azy loatra possible masonakahy tsy de mahazaka écran ty loatra hoe handeha maka soratra madiniky io fa sofininakahy fo maharegny ny ataontsika débat eto izy sofininakahy maharegny. Aody gasy tompoko, mamono e, za fa nahita olo matin'izo. Voilà, ho any lefa nahita ary lefa niaraka niaigna amle la famille nanavoa vavanany tsy mety be vava. Fa ho an'le mbala tsy nahay tehiko vazagna, oh magnandeha mandeha mivolagna amin'olo, oh e marary marary zegny boka izao marary vazagna. Nagnino marary vazagna zegny boka izao, karaha tsy jirijirentsika igny le raha. Fa ho an'le naman le efa niara-niaigny de nahita iny tsy mety handeha hivolagna ke ah karaha zegny kony e, karaha zegny za volagninao tsy mahazo ino raha volagnin'ny zanagasy? Sarotra mivolagna aminao, tsara mivolagna aminakahy sarotro donc le lève-nakah tsy voaharikanao le debut, mety tsy harikanao tsara le debut ny malina le koragnanakahy teto. Ke possible za zao ty ny za sarotra anao tsara mety tsy ho hitako tsara zao satria za mety possible misy problème ny maso amin'ny fitiavagna écran ke anao niany koa nidriky eo mety mahavoavaly anao za satria regniko eky baka raha volagninao tsika fa mpagnano débat eto fa sans ke tsika mimalo, sans ke tsika mimalo. Raha karaha zegny za boka resaka malimaly io za tsy de ao loatra aminany fa koa resaka debat drako ah tsika niany zala samby eto fô tsika niany koa resaka debat edy diantsika eto niany olo tia mosavy fô mino aody gasy io. Ah bon dikan'izay zegny adalagna ny hoe olo tia ody ah misaora Zagnahary izy koa tsendriky navy aminao zanagasy désolé za mivolagna zegny isaora Zagnahary izy koa tsy navy aminao. Fa tsy adalagnandreo olo ababo mandany vola aman-kariagna azonao mandeha mitsakaraka an-tany Mahajanga izy. Maro olo marary tsy tany dokotera. Tsy adala ireo mandeha mitsakaraka olo tokony hajanga reo fa izy koa tsy endrikina avy aminao mandongalifa mivavaha. Zegny. Raha koa tsy navy amy tegna misaora an-dragnahary mivavaha mandongalifa. Azonao ono? Kara zegny, fa izy koa izy navy aminao, angamba hainao karakôry hoe kara ty moa atao aretigny vôriky zegny, azonao onogno zegny? Kara ty ma ataony vôriky zegny, kara zegny ataony, isaoran-dragnahary, fa ho an'le navoa, ho an'le tatra, mahay tsara be fa. Mafy raha ty zalahy e oro fa izy koa mbala tsy nahazo anao mandongalifa ary mivavaha am Zagnahary mba tsy ahavoa anao izy fa izy koa navoa anao angamba donc vavanao zalahy ka donc ny dimidiminy e za sur et certaine fa misaora Zagnahary izy koa tsy navy aminao isaoran-dragnahary enga anie izy tsy ho avy aminao ary aza mety mavoa anao fa tsy midika olo jiaby nandeha nitahegninany tia hegninany ke tia moasy diso lavitry anao hum tsy voatery holo jiaby andy tsy atsikaraka tragnony moasy ndegna dosy aretigninany ke ireo tia moasy hum. Voilà, mivavaha koa tsendrikina avy aminao jire efa raha zegny mi-existe tena marigny fa tsy jire fa raha zegny mi-existe tegna marigny za fa nahita avy eo olo magnano raha io mamosa eran'ny tanàna voilà. Hum eh zay fo boka amaly antsika volagna zanagasy ke anao drako tsy navoa misaora andragnahary mandongalifa fa tsy adalagnan'olo ndeha handany voalanany zo ty izy tsy tany dokotera ke ndeha hamoasy am jerinao zao zanagasy ke za zo ty ndeha hagnano clendestin aller retour hitenginy koasakoasa andeha Madagascar kanefa za fa mitany andafy aretigninakahy tokony ho hitan'ny dokotera. Zaza la tsy adala e. Miboah eo olo ty tegniny koasakoasa hum. Mampitegny olo koasakoasa jiaby io mandeha andafy aty tia hanjary. Kanefa pourtant za fa misy papier an, za misy séjour. Comment ça se fait za zo ty ndia handany volako, ndia tegniny koasakoasa andeha hitaha hegnanakaha hum. Zaza la tsy very jery e ary za tsy adala. Za tsy adala sady tsy very jery fa matoa za nandany volako za nitenginy koasakoasa pourtant eto fa eto lop eto fa tragnony tragnony dokotera zegny olo jiaby marary boka Madagascar mibabababa mandeha andafy eto dikan'izegny efa amin'ny foibenany baka za zalah fa comment ça se fait za mbala ndeha tenginy koasakoasa tsy amin'ny hafaliagna Nitingena koasakoasa fa am fahoriagnan ny vatagna anakahy za tôpiny. Zegny nitingenako koasakoasa nandehanako ta Madagascar. Aller retour. 3 mois fo za nipody bôka tao. Tsy amin'ny havoriazagna jery fa amin'ny fagnavoatagna ny vatagna. Fa izy koa tsy endriky navy aminao zanagasy, mandongalifa, mivavaha amin'ny Zagnahary, enga anie raha navoaza mbôty tsy avoanao. Za ty nivavaka fa avy tsapako fa nisy zany, tsy hitan'ny dokotera fototr'aretina. Voilà! Tsy hitan'ny dokotera le faute ino le aretina. Mandany vola aman-karena mandeha aty ary aty le kanefa le ke aiza ny tokony andianana zanagasy? Aia tokotry andianana? Ze olo jiaby marary ato tsy hitan'ny dokotera fôtony zanagasy baka mahay aia tokony tany itahana, tany tokony andianana. Mifindra l'hôpital, ino afindranao laninao karaha ataoko natao natao aminakahy fô boka voatetiko jiaby tany l'hôpital ta la réunion teto tsisy hitan'ny dokotera aiza ny tokotry andianako? Andeha ia za sa ny aretinakahy tiako miala. Ke raha karaha zay ataon'ny zanagasy e, izy koa drako tsy navy aminao, mivavaha zalahy e. Tegna mandongo alifa fa za tsy mijoro zegny amin'ny namagna na amin'ny havagna na amin'ny magnodidy kabarin'ny kivôriky zegny. Ary avy any vôriky io tsy midika fitiavagna moasy fa question de jalousie le raha. Question de jalousie avy any vôriky, avy amin'ny fialonagna. Zegny, avy any vôriky. Tsy hoe fitiavagna mandeha amy tragnony masika e, ma avy any vôriky, diso lavitra atsika. Avy amy jalousie, io avy any olo mandeha moasy fa tsy hoe ah olo io tia moasy baka mamôriky, mavandy, tsy marigny. Avy amy jalousie, avy any avy any vôriky midriky tragnony moasy. Koa anao misy jalousie namagna, tsy maintsy ho hitanao varavaragna ny tragnony moasy. Sa fe mamôriky baka agnaragnanao amizegny. Ke ino zipoka koragnanakahy efa vita zegny maromaro raha tiako volagniny teto bon raha karaha zegny karaha zegny ataony kabarin ty vôriky vôriky ry havako aby mi-existe fa ireo olo aby magnano be vava aby aby reto tokony misaotra Zagnahary izy koa tsy navoa izy io sahaza aretim-bazana izy koa tsy navy aminao moromorainao volagna hoe tsisy olo tsy maty tsy amin'ny andriny magneky za kanefa nagnino ma misy olo nalefan'i Zagnahary eto mbala mandeha mihina agnatin'ny poubelle nefa pourtant lionao mitovy lionakahy fa inona iaignanao iaignako jeranagnanao anagnako magnino za mihina amin'ny poubelle kanefa anao mandeha mihina amin'ny restaurant regny za ndraiky mihina amin'ny poubelle ny ao agnatin'ny raha ao dikan'izegny Ndragnahary tsy mitahany vaka. Koa anao tsy mihetsika, anao tsy ampiany. Na anao mihetsika ampia, na anao mihetsika fo mbola mijaly, intsika anao idoko agnatin'ny tragnonao ao. Intsika anao midoko agnatin'ny tragnonao ao. Dikan'izay, raha tiako atongavagna amihezako raha jiaby zay, mes chérie, koa anao zalahy tsy voa. Misaora Zagnahary e! Fa ny ho an'ny le fa voa mahay mitantara fa voriko io mi-existe ary tegna mahafaty ça fait tsy afaka dokotera izy io fa anareo koa tsy mino raha volagniko zegny hum hoe tsisy olo tsy maty amin'ny andran'le volagninareo mba andesa fagnazavagna aminay ma magnino za zao ty mihina am poubelle ary kanefa anao mihina am restaurant atsika amzao olo araiky fo namboarin-dragnahary ino antony inona ve ny raha jiaby za ve tsy tian'i zagnahary sa anao tian-dragnahary za nampinaniny am poubelle anao nampinaniny am restaurant ry inona ve kanefa jera anagnanao anagnako faigna anagnanao namaizany za magnino za mandeha mihina agnatin'ny poubelle kanefa anao mihina am restaurant avy amle volognanareo hoe tsisy olo olo jiaby koa fa maty efa iny tapitra andranany Ke indesa fa azovy amizay ma olo jiaby azovy ma olo azovy ma olo mangala faigna atsika io tsy zagnahary zagnahary za raiky mangala faigna atsika ke nagnino koa za nampetraka zagnahary teto mihina am poubelle anao mihina am restaurant. Bonjour za ty mba mikosoaly teo fa narary taogna roe kajy fô tamy dokotera tsy hitany dokotera voila hitanao zao zegny zegny olo fa ko zegny olo victime ny aretigny tsy hitany dokotera io tsy maintsy tsy mety mandeha magnambanimbany olo fa raha tegna farany tsy tiako baka ireo olo aby mbola tsy endriky voa ty magnano be vava amizay ah Izao ah moasy oh ka ataon'izay mandeha mitaraigny eto fa voa zegny atao hoe fa tia moasy ah karaha ataoko za zao mitaraigny mivolagna eto zegny hoe za zegny atao fa tia moasy ka zay hoe atao tia moasy non c'est tout à fait normal za koa monkogno varavaragna ny tragnon'ny moasy satria ino antony za fa tagnatin'ny tragnon'ny l'hôpital tarike inona nambaran'ny za A! Hum, inona nambaran'i za? Tsisy raha hita. Ary za aza natsendriky ty ho faty e! Hum? Avy amle ohabolana hoe Zagnahary tsy nitahany vaka. Za tsy maintsy anitsakarika ny tany tokony hahafahako zigny. Hafaragnana entana andianako. Izy koa l'église izy possible za mandeha l'église fa itsy ny l'église. Hum? Tsy maintsy mandeha mitsakarika e, ary anao koa havy agny. Mazava ho azy baka tsy maintsy hiboaka ao. Nagnino ma anao zao nandeha nitaha, nagnino babantegna ndraiky renintegna tsy niboaka tao satria izy tsy namoriky za. Hum? Nagnino ma tsy rafozambaviko na rafozandako namoriky za satria izy tsy niboaka tao. Nagnino tsy cousin cousine niboaka tao satria izy nefa maro namako fiôsôsy za. Nagnino rô namako jiaby miôsôsy za io tsisy niboaka tao fa izy araiky fo niboaka tao. C'est tout à fait normal. Izy ny tany nagnanaovana izy baka nandeha resaka gasy izy. Tsy maintsy gasy koa andianako ao aminjay baka zay reo hifankahita amin'ny gasy ao zala. Hum? Karaha zay koa nataony zo e. Oh, anao koa mandeha moasy, camaradinao, voisinao, voisinao, izy koa tsy job olo malandy. Zay magnano, mafa karaha zay baka fiainana ty. Izy koa tsy olo job eto olo malandy. Ke za zo koa andeha docteur, normal izy koa izy io miboaka ao. Amarogna no anareo mivolagna fa ya, anao mandeha moasy baka izy koa tsy olo zegny hoe zegny hoe. Ke nagnino ma namako jiaby nihosihoseko tsisy niboaka tao fa i olo za raiky fo niboaka tao. Ze boka le mampa bizarre hum ze le mba question hoe mba mi se poser question hoe mahalany fagnahy am namako jiaby mihosihosy aminakahy zalah lehilahy magnangy hum matoe vavy matoe lahy jeune matoe magnino rô jiaby io tsisy hita ao fa anao za raiky fo hita tao. Dikan'izay, normal anao hita tao, anao no nagnano izy ke. Anao tsy maintsy hita ao. Aiza no nandiananao? Tsy docteur anay nandiananao nagnanaovanao ny olo i, nagnanaovanao ny nakà tam gasy. Ke tout à fait normal, za koa andeha gasy, za tsy maintsy mahita anao ao. Hitako ao boka anao nagnano izy. Hum, anao anie ho hitako ao. Hafarana boka anao hifamatra fa tsy za nagnano izy. Aza adigna fa tsika samby am razagna anany. Hum! Aza adigna, ho avy amizay le ohabolagna hoe namono biby tsy nahafaty i foteran'ny lohany, nafaka ny nakà nataonao za igny izy mipody aminao, karaha zay koa natao mamôrik'olo e! Hum! Tsy adalagnan'olobe antsika magnaboaka mot hoe aza mamono biby tsy mahafaty, tsara midika hoe anao nandeha namono bibilava ary anao igny namono io tsy naty, tsara agny ny raha tena tongava fa le raha amezany sous forme, zany hoe aza mamono biby tsy nahafaty izy. Fa ifiteran'ny lohany. Ho avy amizay boka za zao nandeha moasy, za nahita anao tao. Za nahita anao, matoa za mbala namezan'i Ndragnahary andra hiaigna, mbala namezany fotoagna, mbala ho afaka boka ninakà agny, ary za managna espoir zegny ho afako. Ninakà nafaka, izy igny tsy maintsy mipody aminao, na fony ohabolagna hoe namono biby tsy nahafaty agnaragnanao amizigny. Mifototra aminao, hivolagna amindray anao fa nivrehiny mafy lany cadre anao, tsisy olo namorika anao fa ny nataonao zaha mipody aminao, ino ma navian'ny zigny natao nagnanaovanao zigny taminakahy, mety hitanao fiaignananakahy ho tsaratsara ny nihinao ohatra, riatinao malaky baka za, hainao anie za ho depasse anao, mety ho roso agny agny zaho, nandiananao maso, aiza amizay ny tegna tia môsy amintsika roe, anao tsy nahatanty fiaignananakahy ho roso igny sa hum? Anao anao tsy mahatanty fiainana ka ho roso igny sa azovy ny tegna tia moasy sa hum za miaigny tsara be aketo tsisy raha tokony andeha varavaravarana amy moasy are satria ninakahy le riziky fa namezan'i Zagnahary ke ny raha tiako atongavagna mes amis fais attention fa vôro koa mi-existe aza mitandregny raha volagnin'olo hoe vôriky zay tsy mi-existe fa tsisy olo matimaty karaha igny. Matoa izy mbala be vava tsy endriky ny trefany le raha. Fa anao koa fa niatriky zo, anao mahay karakôry irifiriny. Fa ambilà vavanany mitawawawawa eo hoe olo jiaby tsy matotry amin'ny andany, ambilà vavanany mitawawawawa. Fa un jour mbo hikaiky za izy amy téléphone, taia mandraky tany nandiananao nahafaka nihinao igny. Mbo misy andrany izy io volagny zegny. Matoa ravindravin-draha jiaby io mi-existe. Azonareo onona? Matoa ravin-draha io mi-existe, napetraka ny razambentsika fa tsy vazaha par exemple nagname agnarana hoe Mandravasarotro izy. Hum. Mivolagna boka nareo fa za tegna tia resaka ody gasy ze tsy magnino c'est pas grave. Matoa agnarana zo nataony olobentsika mi-existe Mandravasarotro, mi-se poser question, misy dikany. Tsy napetapetaka agnarana voajagnahary izy io. Kakazo voajagnahary eto dia napetaka ny razambentsika agnarana hoe mandrava sarotro. Anao koa fa misy tany tsy zakanao, efa magnirika anao olo, mandehana mangala mandrava sarotro. Hein? Mandehana mandeha mangala zegny hoe. Misy antony raha jiaby. Fa aza mitandregny raha volagnin'olo mamorery anao. Hafa, vôriky zay tsy mi-existe. Normal izy tsy hainy izy miexiste satria izy mbo tsy navoa izy zako izy avoa izy koa tsy mbo mankony varavaragna amin'ny amarefaka maraiky. Ataony pose edy maloha alevy ty zafady fa mbola tsisy mega. Ok ma chérie, za hiala. Tapahako le vinaka ty, za hiala. Ndre vazareo fô mandeha Madagascar mitsabo fa mahatsapa fa voavory ke gasy be karaha io mody fanigny arrêter le barbatata io sao de vavanao foana hamono anao vomie tsy miteny mangina fa la Voilà! Zao fogna raha jiaby, tu avais bien raison, marigny raha volagninao. Fa olo jiaby io samby amy hasan-tanagna herin-tanagnanany. Kendriky nisy tany mahavita magnano hoe antifagnegny zegny. Aiza ny tany magnano zegny? A Madagascar. E ary fa misy olo nahazo don resaka antifagnegny. Karaha zegny koa fagnadosoagna vôriky. Efa nisy olo mahazo don, mahay sans que izy misy tromba, sans que izy mahay moasy. Nahafaka ninakà vahoaka aby fantako, tsisy olo misy tromba nahafaka ninakà. Olo managna don nahafaka voan-kanign'inakà. Tsy olo managna tromba fa olo misy don nazony boaka amy Zagnahary. Tsy le volagna Angeline hoe olo tia moasy fo boka olo mahita olo mamôly tsy haiko zegny hoe tsy agny. Tsy voatery olo mandeha moasy fa zo maro olo managna. Anao zao koa fa misy don boka ataon'olo fa ah iny tia moasy, ah zegny hoe eh ça c'est le malgache zegny. Diso lavitra anao. Diso lavitra anao koa mahatsapa raha karaha zegny. Ke nisy olo teto nivolagna ato agnabognabo ao hoe izy io tsara tenin'ilay olo fa misy olo tiako magnano olo lefiko. Ke misy nagnano commentaire fa atao pose lany mega ke mankasitraka vahoaka izy io ndra moasy tsara izy io raha moasy tsara tromba izy io raha moasy tsara ya. Ke raha karaha zegny ke afitra anakah mandeha faramparany amintsika jiaby fait attention. Anao koa fa voa, anao mahay magnanatra. Anao koa fa voa, anao mahay mivolagna. Fa anao mbola tsy endriky voa, anao be vava. Anao mitaotao tôtatôta. Anao magnambanimbany olo, anao koa mbola tsy voa. Fa anareo mivolagna olo jiaby maty amy fotoagnanany, tsy olo tsy maty tsy miandrana. Magneky za amy raha volagninareo. Kanefa raha dignanareo, Ndragnahary tsy mitaha ny vaka. Azonareo hono an! Anareo mivolagna fa Zagnahary magnadosy fahignan'olo, ke izy azao mba nagnadosy fahignan'olo Zagnahary, ke nagnino ma za namboarin'i Zagnahary antsika jiaby namboariny, magnino ny ry havantsika sasany ary mihina agnatin'ny poubelle hum? Nefa reo olo complet normal, hivolagna anareo ve akamoagna miasa jiaby igny hum? Akamoagna miasa ho anareo zegny amalianareo volagna anakaboka eo hoe nagnino misy olo mihina amy poubelle kanefa ary mihina amy restaurant, de hivolagna anareo fa akamoagna miasa. C'est normal anao koa hivolagna akamoagna miasa satria tsy anao namako mandeha mihina agnatin'ny poubelle ary koa anao namako mihina agnatin'ny poubelle ary vavanao tsy mety hivolagna aminakahy hoe akamoagna anakahy hiasa. Anao koa fa nahita ny haninao, nahita hanigny nohaninao namezan'i Zagnahary anao, zah za ambanimbania fa mivavaha, mandongalifa ary misaora ilay Nahary hoe misaotra Zagnahary e namezanao nohanigny nohaniko za mba tsy toviziko amin'olo jiaby mihina agnatin'ny poubelle ary hoe anareo tia magnambanimbany olo aby aby reto. Agny ny raha tiako hatongavagna ke aza mitandregny bala hoan'olo ke vôriky tsy mi-existe, tsy izy io mi-existe fa anao mivolagna izy tsy mi-existe mbola tsy nagnonkogno varavaragna anao izy egny fa le jour izy io magnonkogno varavaragna anao varavaragna anao tsaroanao aby olo nagnano debat teto nikoragna resaka vôriky tadidigninao izy igny tsy maintsy atogninao adrako ino moa drako nahafaka ninao io fa za ato voa karaha nihinao igny amin'ny hamaray-nao mety hivolagna izy igny an fa anao mbola tsy voa tsy jirenao debat igny fa lera anao voan'izy igny azonao ono aby olo jiaby nagnano debat be niwatawawawa tamy réseau ataonao raiky araiky agnontanianao taia tany nandiananao nahafaka nihinao amin'ny hamaray amizay anao hivolagna amizay fa ah zay hoe efa trop tard, efa trop tard hum karaha zegny ataony ma chérie ke bon mankasitraka. Ya raha karaha zegny raha tiako hatongavagna ke tsisy olo tsy maty tsy amin'ny andrana e za magneky kanefa ndraiky alohan'ny anao faute amin'ny andranao zegny hum. Anao zao koa marary, anao hitavandra ke tsisy olo tsy maintsy miandrana za zao na marary io, za koa tsy hita, za koa tsy hetsiky, za tsy mety, za inona zay, tsisy olo tsy maintsy miandrana zay, za koa mipetraka eto fo za zao na tsy mita, za janga fo koa tsy lerako fo ato, midô eo boka anao za ko Zagnahary ndeha hagnampy anao ke, a midô eo anao. Aza mandeha dokotera. Izy io koa fa tsy ny dokotera aza mandeha moasy midô eo fo zinjahako Ndragnahary ndeha hagnampy anao ke. Fa matoa koa fa nalatsaka ny vola hoe Ndragnahary tsy mitany va mitsangana, mitaha, aza mitandre raha volagnin'olo. Raha karaha zay raha tongava tiako tongavagna ma chérie fa zao ty olo mamôriky, mamôriky olo zao ty. Tena mamôriky, ary avy any zo avy amy jalousie, avy amy jalousie izy jaloux mahita namany tafaboaka ary ivoririhina aminjay raha roe boka izy koa fa tsy ho matiny amy poison baka izy an amezany amezany voankanigny malagasy ke zegny ino raha tiako atongavagna agnatin'izay anareo magnano tsy mino vôriky kanefa ndraiky ino mahavia ny olo magname poison olo hum avy amin'ino mahavia ny olo magname poison olo anao koa tiana anao tsy mety namezany poison hum. Izy koa tsisy raha iriny aminao anao tsy mety namezany poison hum ke sarotro aminany le agname poison anao tsao zigny ho afaka anao aleo izy ataony amy vôriko eo hum boka amin'inona avy an'olo magname poison kabarin'ny tia jalousie boka amin'inona avy an'olo nagname anao voankany boka amy jalousie satria anao tsy tiany anao koa tiany koa tsisy raha niriny aminao anao tsy mety namezany voankany ke ny raha tiako atongavagna mes chérie mankasitraka mankateligny antsika jiaby magnaraka hatramy farany fa bon vitako eto amizay zegny fa navinavy agny ny hafatra tiako tongavagna bon za tsy andeha hivolagna aminareo koa misy ny koragna tsy mety nataoko teto mamela za nareo za tsy hivolagna izegny olo ivolagniko zegny karaha ataony par exemple amindreo artiste aby io ke ah volagna anakahy igny koa tsy tianareo za agnaregnanareo za za tsy hivolagna zegny aminareo artiste Izy koa fa tsy tianareo raha nivolagniko io, magnovoa anareo, mivoleza anareo ndraiky baizibaizigninareo fampiadivanareo olo io hum, anareo zao koa fantatra ny problème, mbola zay ampiadivinareo ty fo koa magnavotra anareo amin'ny hamaregny, koa raha mba azo atao, mivoleza anareo ndraiky baizibaizigninareo io raha ataonareo io mampiady ny firenena, mankorontagna ny fiarahamonigny an, tsisy raha manjary, ino ma raha azonareo mibaizibaizy fampiadivanareo olo io, tsisy raha azonareo aminany io an, tsisy, anao koa fa tsy hahalaza. Hum a tsy malaza anao zegny fa anao koa halaza aza magnano buzz fa c'est pas la peine ke tsy possible za hivolagna aminareo artiste koa misy ny tsy mety nataoko mamelà za nareo non za tsy hivolagna zegny aminareo fekiny satria anareo ty hypocrite mampiady olo fa olo tokotry hivolagnako e koa misy ny raha nivolagniko teto tsy nety amle vahoaka madiniky mamelà za nareo agny ndeha hivolagnako izy tsy aminareo fatifatin'ny artiste aby mampiady olo aby aby reto ke igny hafatra mandeha aminareo artiste fa hafatra mandeha amintsika vahoaka madiniky aza magneky ampiadivin'ny artiste aby aby ke koa fa misy raha nivolagniko teto tsy nety amizay olo zay olo madiniky ke mamelà za nareo fa za olombelogno tsy tonga lafatra mandia tany mahay lavo miloloha langitry mahay le ke mamelà koa nisy raha nivolagniko teto tsy zakanareo vahoaka madiniky zegny amle raha nivolagniko tsao nisy asa nataoko tao tsao nisy volagna tsy mety nataoko tao ke mamelà za nareo fa kanefa ndraiky za olombelogno tsy mandia tany Tsy tonga lavitra mandia tany mahay lavo miloloha lanitry mahay le raha karaha zay zegny afitra mandeha aminareo amle vahoaka madiniky fa aminareo artiste ababo anareo na tapitro amin'ny aretigny tsisy olo miasa anao satria boka aminareo fona vely raha jiaby mialamboetry ty am fitiavanareo baizibaizigninareo io mampiady olo amizay nareo famono faty amizay vahoaka madiniky ke karaha zegny ataony.